Avec plus de 2700 collaborateurs, deux grands sites à Antananarivo et plus d'une vingtaine d'activités dans plusieurs domaines, comme la télécommunication, la transformation digitale, le e-commerce, le secteur bancaire. Bénéficie de plusieurs avantages comme le transport, une cantine gratuite et la prise en charge de tes soins médicaux. Nous recherchons plusieurs talents, des conseillers clients expérimentés et des superviseurs dans le domaine commercial, technique et du digital. Des talents dans les ressources humaines, la communication, l'informatique, la formation. Fais le choix d'une véritable carrière et envoie ta candidature à l'adresse recrutement.madagascar.intelcia.com recrutement.madagascar.intelcia.com. Intelcia, be great together. Mandritra ny Coupe du monde, ny Commune urbaine Antananarivo sy ny orinasa Star manolotra ho antsika Village World Cola, manomboka ny 3 desambra ka hatramin'ny 18 desambra, eo amin'ny terrain basket Stade Barea Mahamasina, manomboka amin'ny 2 ora tolakandro mandra-pavitan'ireo lalao rehetra. Ho hitantsika amin'izany fandefasana mivantana ireo lalao baolina kitra, fan zone goavambe, karazana animation foot, jeu vidéo, baby foot, show foot freestyle sy kilalao isan-karazany mety azahoana loka tsara be miaraka amin'ny World Cola. Fampisehoana miaraka amin'ireo artiste isan-karazany: Dalvis, Mad Max, Basta Lion, Stephanie ary Samuel. Fanentanana Baron. Tsy misy vidim-pidirana. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Ao zay. Arahaba raha Cyril, arahaba. Miarahaba Rainibozy a. Arahaba. Rehefa avy eo mba misy jerena ihany fa misy kohaka sy voansezy ato, sa tonga dia tsoahana eny rehefa voafafa ny tokotany zany. Fa ho avy ny jeneraly fa fao zay ny tokotany. Zao a, baolina no malaza am'izao. Zay mihitsy mba. Ary dia mba tantaraiko Ahoana ny raha hevitrao ary? Rainibozy a. Ah, Ahoana henoy ny tsara hevitrao ary a. Henoy, écoute, écoute le moi là, hein. Oh, de Mais voir, je de suis Cyril. prêt parler de football qui cuire, ball cuire. Zao a, tena tamin'ny maly zangaza ny bozy hitako ny tombony. Tena hitako ny lalan-tsara ka izorako a. Azo Za famonjena le tena tao niala an-tanana. teo troisième tany collège Coindre Arivo mama. Zao a, tena hitako, henoy tsara tamin'ny maly a. Maly a, teo amin'ny tamin'ny 8 latsaka fiefa teo zany a. Hein? De ohatran'izao ny zavatra mitsanga. Argentine nitarika amin'ny Pologne tamin'ny isa 2 no tsy misy a. De Mexicaine nitarika amin'ny Arabie Saoudite tamin'ny isa 2 no tsy misy a. Eo amin'io minitra io ozy mipitantara za tena dinihana ohatrinona zany ny point ananan'ireo rehetra ireo a. De hoe point 6 zany ny ananan'ny Argentine, de Pologne nanjalefa zany ny point 4, de ry Mexicain Jezera zany point 4, de ry Arabie Saoudite nzena zany a point 3. Misy kajikajy Ye, be zay zany a. le renard, izy vao nipitika anazy io, point 3. De eo de ahoana hoa zany ny fandehanao, satria izy Gottlieb miara-mijery amiko eo zany, neny zalahy tonga de logiciel mihitsy ny anazy, ny Logiciel, logiciel, hein, zay de ampiasainy eo, tsy haiko hoe zay mihitsy ny azony tonga de ampiasainy, de ozy izy raha am'izao ozy izy zany tonga de mijanona tapaka io baolina io. De ahoana? De ozy hoe tapaka n'iny diso aho matoa mijanona tapaka le izy fa azo miteniteny an'izany hoe, ah, le kajy ozy izy. Nenoko am'izay zany ngah ny teny resahany teo. Raha am'izao ozy izy a, tonga de mijanona tapaka io baolina io ozy izy a, de na samy manana isa 4 aza ozy izy a, Pologne sy Mexique a, de tonga de mihitsana ozy izy ny Mexique, satria Pologne sy Mexique mitovy isa samy 4 ozy izy a, baolina niditra sy ny baolina mivoaka ozy izy de samy mitovy, fa saingy zao Mexique nadiditra ozy amin'ny maha Amerika Atsimo azy a, de tonga de izy mihitsana ozy satria betsaka karatra mavo. Teo de tena ozy aho henjana be zany. Fa raha am'izao ozy izy zany mbola mahafaty anankiray zany ozy izy ny Pologne, de roso zany Argentine na Pologne, de mbola mahafaty anankiray koa Mexique ozy, de 3 no tsy misy, tonga de mihitsana ihany ozy izy zany Pologne, satria Mexique na isa 4 azy ozy zany, voalagirazy ozy izy, voalagirazy tonga de fa maharesy indray izy mihoatra eo amin'ny. De ahoana hoa zany ny Arabie Saoudite? Ny Arabie Saoudite moa zany atao ahoana fa de efa miantso tataka eo fa tarihan'ny Mexicain 2 no tsy misy. Za zany baolina jerena am'izany, kajy jerena am'izany. Toy izay ahoana koa aza ny tena fandehan'izany, kanjo tapaka teo nahafaty ny Arabie Saoudite. Nahafaty anankiray ny Arabie Saoudite teo tany de nitarika ihany ny any Arabie fa maudite roa any Mexique, ray zany any kay, ary Arabie Saoudite amin'ny KSA ny sozatra eo. De ozy hoe karazana sakafo ohatsy ny aty an-tanàna ve io? Ay le izy a, Kingdom Saoudite Arabia, tena anarana koa zany ka zany manoatra noho ny voatabia amin'ny boaty. De tonga de vita ihany le baolina rehefa avy eo. A zany tena mampalelo mijery an'le, mijery le Polonina vehivavy tsara tate, mijery an'le telefona fezifizy ny any ohatra avy eo nafaty anankiray amizay a le Arabie Saoudite. De tonga de ozy le bandy mexikanina, le entraîneur eo amin'ny sisiny maty an'le mpilalao miara-miakatra daholo laisany miditra trano mibanja place eto fa mila mamonjy antsika, satria tamin'io segonda farany io kay raha mahafaty anankiray kay Mexique teo amin'io zany, de lasa hoe 3-0 zay zany Mexique sy ry xa le Arabie Saoudite. De tafakatra ihany zay Mexique satria Pologne tsy nafatiny inina satria mampahaizana le manaraka baolina miaraka any Jegova, tena maty ny zakofy zany. Aleo zany mijery baolina tsy zay manao fanorona. Tena ka zany tena tsaratsara io, hitako hoe raha vao manao fanorona am'izao tena mino aho fa mimahay zay. Hitako raha Cyril tsy miasa mihitsy. Zay mihitsy, de jerevo tsara androany a, Allemagne eo amozy tevana tamin'ny antoandrotoandro na ny ariva nandreo Canada, androany koa io efa nitsana, de Marokana efa tafakatra, de le Belzika zany amin'io zany demony be mena nytokany io tsy maintsy maresy koa izy. Mahafinaritra ny jery an'le izy. De zao ny resako anareo zalahy, ho anareo le mpitaingy tamboho miseho azy ho amponja azao zaka ny anaovany zalahy azy mikajy fa tena maha intelligence lisa mijery baolina fazavariana am'izao kaka. I feel good. Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good. Baobab Bank Madagascar. Orange. Papier toilette, sortie d'eau. Manolotra anao. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra hitanareo ny hevitry ny samihafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dubo. Ny fandaharana nefa dia tsy miala zany. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy karazana lavilaka misy masa boty. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao maraikitra e. Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette sortie d'eau. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel. Ie, miarahaba antsika rehetra sary, miarahaba antsika rehetra, miarahaba tsy maty fo aman'aina, de miarahaba mbola velonaina soamantsara, miarahaba zoky ray mibozy, zoky goty ary zandry iantsa Vitus. Salama ve? Rehetrarehetra ihany ko. Salama e. Décembre. Décembre voalohany. Décembre voalohany ty. Décembre efa manitsaka ny farany taona zany, ny taona amin'ny resaka. Alakamisy io. Efa manofopofona fety. Miarahaba antsika rehetra zany a zao. Fa ny hoenti-manana ny tsisy. Rainibosy, ny teny frantsay tsy niala tao an-tsaiko nandritra ny 2 andro a. Ohatra. Za moa zany mamorona aloha zany amin'ny teny frantsay raha ohatra ka misy mila tononkira yanisa sao de mila hira ohatran'izao le toe-tsaina neritreretiko, de amin'ny teny frantsay izy tafatombotombona tsara. Rainibozy a, on n'est pas en forme physiquement, il y a la maladie, il y a la grippe qui rampe. Et qu'est-ce qu'elle te fait, la grippe, Rainibozy? Il y a ton optimisme qui s'en va et la bonne humeur ne la retient pas parce qu'elle est déjà dehors. La bonne forme ne tient pas en place et le cœur n'est pas assez fort parce qu'il prend de l'air aussi et ne retient pas tout ce beau monde. Le petit problème, mon petit Rainibozy, c'est que toutes ces places laissées vacantes Je suis le grand. parce que ces positivités de ton corps sont parties, il y a des cochonneries qui rentrent et qui prennent la place. Qui fait cette cochonnerie? Iza no manao zany fiainako zany? Le izy le embouteillage be tamimaly a, niaraka am'le jiro tapaka sy le rano tsy mandeha, de le baolina tsy hitako. Oay, any kosa aloha tsy voadikako amin'ny teny gasy daholo zany, sady zavatra miiva ratsy ange zany. Anao lasopy ndray azy, tena tiako le lasopy fa nasina sakay betsaka fotsiny ny rano. Zany hoe tena Silamangany angamba. Ny iainana ankehitriny zany an, ahoana ny hitazonana ny optimisme? Teo moa zany le namana le ramatoa iny tamin'ny omaly an. Dokotera Fa ny tamin'ny omaly Niarison. izay anisan'ny hoe fotoana lehibe ara-fanatanjahantena hono rehefa jerena baolina satria nisy an'i France Tunisie, resy aloha zany France, resin'i Tunisie fa tafakatra foana satria nandramana ireo boay kely mahaleo mahalasa dia tsy tafa aloha ry leroa. Dia tafakatra ihany izy. Dia nisy koa ny baolina nifanaovan'i Argentine sy Pologne izay tsotsoromam-pisarahana be mihitsy io satria tsara ihany ny nandresen'i Pologne fa nanjary suspense be ilay farany tamin'ilay resaka Mexique sy Arabie Saoudite fa embouteillage lehibe aloha dia tsy tonga tany an-trano mihitsy raha tsy efa eo amin'ny 20 minitra sisa ny baolina voalohany. Dia ny rano tsy nandeha, ny jiro tapaka moa izany iny an. Dia ny andro, tsara ny andro satria avy ny orana. Tsara iny e! Tsara foana iny ho an'ny zavaboarin'Andriamanitra izany. Fa ilay ohatran'ny fialam-boly kely hanatsaratsara an'ilay fahasorenana tokony ho ampy tamin'ny asa izany an. Jirama rahateo nefa efa mandohalika sy manao salut izy hoe izao daholo ny olana, henoy ny resadresahana. Le mivoaka grippe ohatr'izao moa zany le miteny de le misy manosika kely izy indray de mijanona kely sy manositosika ato ka tsy maninona fa way resahana io rehefa avy eo indray koa fa ny challenge ao anatin'ny baolina kitra ho anareo izay niandry vaovao momba ny programa tamin'ny omaly sy ny valin'ny baolina omaly alina tsy afaka nanao an'izay izany satria Tapaka ny connexion, tsy nisy jiro, na taiza dia na taiza ny fahatapahan'ny jiro. Iaraha-miaina izy ity fa atao ahoana e? Kanefa, kanefa, dia ahoana izany? Misy anankiray izao ity. Firy le résultat aloha fa zay tsy nijery zao, zay zao tapaka ny jiro omaly, firy zany le résultat omaly, iza no tafiakatra? Hay ve, ao ary omena e. Niezaka mafy ihany ny tena moa izany na dia sorena aza. Mitsodrano e. Aa. Teo amin'ny minitra fahafolo talohan'ny ravany aloha dia nitarika roa no tsy misy Argentine sy Pologne. Teo anoloan'i Pologne. Dimy minitra taorianan'ny niafarany, nitarika roa no tsy misy i Meksika teo anoloan'i Arabia Saodita. Mankasitraka tompoko. Teo ilay 6-4-4-3 eo an! Dia nidanja be tao anatin'ilay mahatafakatra an'i Pologne ry havana dia satria hendry ny mpilalao ao aminy dia vitsivitsy ny karatra mavo azony nandritra an'ilay match rehetra izany. Dia tafakatra i Argentine sy Pologne amin'ity groupe ity. Mampalahelo ahy i Meksika. Pologne izany any amin'ny ampahefa-dalana, ampahefa. Ampavalon-dalana dia hihaona amin'i France, ary Argentine any amin'ny ampavalon-dalana dia hihaona amin'i Baomenakely rehefa avy eo. Fa dia nisaraka tamin'ny isa roa no iray ny niafaran'i Meksika sy Arabia Saodita ary roa no tsy misy Argentine Pologne, nisy ny penalty izay tsy matin'i Messi fa rehefa avy eo ireo bandy kely tao amin'ny tarika ho anareo maheno hoe manonjalonja ny feoko izany dia ilay misy manositosika ato amin'ny tratra. Ny Frantsay sy Tunisie dia nisara ny Frantsay sy Tunisie tamin'ny isa iray tsy misy ary ny resy anankiray resy ny Frantsay dia tamin'ilay groupe anankiray nihaonan'i Danemark sy Intsony dia mbola omena eo ihany rehefa avy eo e. Ao anatin'ilay groupe mantsy efa ireto ilay izy an, ny fihaonana teo amin'i Danemark sy Australie an, Dia tsy fantatro ny score fa tafakatra i Australie any amin'ny ampahavalon-dalana taorianan'ny match omaly an'ity groupe ity. Efa tafakatra izany Angleterre, i Amerika, i Senegal, Pays-Bas, Argentine, Pologne, France, Australie ary dia androany eo amoron-tevana tokoa i Allemagne satria Tena tsy maintsy mandresy i Alemaina amin'ity androany ity. Ka raha ohatra, raha ohatra ka sanatria resin'i Espaina amina isa betsabetsaka i i Costa Rica io. Costa Rica. Dia sahirana be Alemaina amin'ny score eo anoloan'i Japon. Raha sanatria moa resin'i Japon izany Alemaina dia resy. Fa ny fanantenantsika, aiza kosa ny tsy hisy ampahavalon-dalana tsy hisy Alemaina manjary Iza ny eo amin'ny Alemaina tsy. Japon. Ah, ah, Costa Rica. Costa Rica. Costa Rica. Costa Rica. Ah, raha ohatra izany ka resin'i Espagne, resin'i Japon i Espagne, raha resin'i Japon i Espagne, dia tapitra ny amin'i Allemagne n'inon'inona ho score ataony eo. fahalalako azy. Raha ohatra ndray kosa zany an, match nul i Allemagne sy Costa Rica, zay izy teo an, dia tsisy n'inona azo atao mihitsiny. Hoe mbola omena eo zany ny hypothèse rehetra rehetra fa zao jery baolina dia atao fotsiny zay ihany. Tsy hisy idiran'ny kolikoly io an, sao dia misy manao kajikajy miafinafina any ambadika any. Raha ohatra azony natao raha ny vola teo am-pelatanana f'efa tsy zay moa zany le izy. Ka ho an'laisany letsy e, Andry Ampondra mbola tsy mahay miady hevitra ihany ato an. Mijere an'le tableau dia mijere an'le logique dia mijere an'le compte point dia mijere ho an'le système sy règlement an, fa mampa intelligent ry zalahy, tsy mijanona ao ampondra ry zalahy. Miala tsiny aminareo le Efa ampondra efa mandefa milaza. famakafakana sady ny sasany manko manenjika antsika miteny an'izany ato. Ah ka tsy mampaninona mihitsy zany ka. Za mamporisika ny mpijery baolina fotsiny an. Mamporisika ny mpijery baolina hoe tena mahafinaritra ny mihaino an'ilay resaka compte point tamin'ny omaly eo am-piandrasana an'i Argentine Pologne tamin'ny omaly. Tena mba samy mandinika satria nge misy nge manontany hoe manaona sy manaona dia izay koa zany ho anareo le tena mba mihaino anay amin'ny fanazavanay momba ny baolina dia misaotra anareo mihaino an. Fa ny fijerena baolina tsy fanisana ny isan'ny mainty sy fotsy anatin'ny equipe de France fotsiny akory. Lasa ataoko an'izay ny ohatra moa izany fa dia niala ny ralentisseur ery amin'ny lalana ambadik'i Jumbo Score. Misaotra e! Atao hoe misaotra anareo tompon'andraikitra hoe iarahana ihany angamba ny fanapahan-kevitra tao anatin'ny fimenomenomana samihafa nalefanay sy ireo olona hafa isan-karazany. Mety ekena fa mety ny fiarahamonina eny sy ny réseaux sociaux samy miresaka ihany fa nandinika tsara koa nareo matoa nesorinareo le izy a. Io zany a dia miainga eo amin'izay le fitaizana ny olona mipetraka amin'iny sisin'ny tanàna rehetra iny sy ny hoe miampita amin'ny tokony hiampitana sy isika fiarakodia ihany koa na tompon'ny lalana aza dia miezaka ihany mba mijery tsara, mifamoivoy tsara mba tsy hisian'ny loza. Dia nareo moto ihany koa na dia tsisy an'ireo ralentisseur io ary a, milamina tsara ihany nareo zany satria. Ho an'lah zany ry Antso. Fa ny ny ahy zavatra mbola sintomina foana sy resahana foana, misy voalohany indrindra aloha tsy voatery miteny hoa, dia tsy voatery mamaly fa rehefa diso dia diso. Dia ny faharoa faharoan'izay an, za tsy dia tena mahay politika loatra, tsy dia mombamomba olona loatra aho matetitetika izay fa tamin'ity indray mitoraka ity aho rehefa hijery an'ilay adihevitra nataon'ny zareo tao amin'ny mpanolotsainan'ny tanàna dia dia ohatran'ny momba an'ilay zavatra notenenin'i Ramatoa Lalatiana Ravololomanana. Resaka Ravatomanga moa. Izay niteny izy hoe satria ny zavatra nolazainy dia hoe raha ohatra hatramin'izao ary mijaosa. Zavatra nolazainy dia tsotra kely hoe tsy zakany ny olona antonony sy ny olona tsy dia afaka loatra ohatranà ny io hetratrano io fa mila fandinihana lalina. Dia eo ihany koa le le mikasika an'le hoe hafa ny olona efa manan-katao sy ny manan-karena hoy izy, reny indray jereo manokana. Iny izany aloha ombako manana. Fa na dia izany na tsy izany ary tena mbola mafy sy lafo. Ilay ilay ataontsika hoe fialana-pa, izay no ilazako azy, izay manambara manao hoe efa 30 taona io tsy niakatra. Dia hoy izy za hoe ie, tsy niakatra io 30 taona fa tsy adala ilay olona tsy nampiakatra an'io. Faharoa, raha hampiakatra ihany nareo rehefa izay no tokony lalàna ny zavatra rehetra, mba ataovy tsikelikely e! Dia nareo zany miteny hoe io ilay izy an fa asiana teneno ilay izy fa tsy haiko ny miteny azy amin'ny teny malagasy ry Rainibozy. Asiana iny amin'ny teny gasy ka zay tiako ah, fampihenana azy. Asianareo an'izany ilay izy, manaiky izay amin'ity. Fa nareo ve mino sy matoky fa amin'ny herintaona io mbola ho ekenareo an'izay ihany? A! Izany hoe ilay fitambarana iny aloha izany aoka ho tsoahana ao anatin'ilay vaovao omena an'ilay olona iny hoe efa ela be izy io tsy niakatra ka dia lasa ohatran'ny natambatra mihitsy fa naninona izahay mianakavy tamin'ity taona ity no atambatrareo amin'ity taona ity daholo ny fanadinoana rehetra tamin'ny fampiakarana hatramin'izay lasa mahatonga ny olona tsy ho zatra. Izay izany aloha ilay faha, izay ilay fahadisoana kely izay isaorana an'ilay olona tompon'andraikitra ilay lalana ery ambadiky ny Jumbo Score. Ilay fisaorana moa apetraka ihany kanefa rehefa tena nodinihana dia izao lany fotoana izany tsika nametraka an'ilay izy, nandinika dia hoe asio dia raha avy eo tsoahana. Izao nefa ny dinika tiako apetraka satria amin'ny herintaona septambra dia rehetra indray akarafantsika raha vao tsy mahay mifampihaino. Lany fotoana izany tsika nametraka dia nanala izany hoe on aurait pu faire, dia amin'ny teny frantsay ilay miboza, on aurait pu faire l'économie de tous ces travaux. Fitsitsiam-bola isika. Eo amin'ny fikajiana an'ilay resaka hetratrano amin'izay izany izao. Misy ny manque à gagner rehefa tsy handoa ny olona kanefa ny taux de jeune mandoa-pahan'ny olona amin'io ho lasa betsaka lavitra hahalany fotoana ny fifampisaziana sy ny fomba fitakiana sy ny abattement. sy ny olona efa tratran'ny rabattage sy ny abattu ny olona de rehefa avy eo ve ho reajuster-na le izy efa fotoana lany zay amiko. Ay, de misy an'le hoe tongava aty nareo a fa nisy fahadisoana ny sasany tam'le izy. Zany moa zany amiko zany tena mifona reto. Io zany de efa intolérable amiko. Zay mihitsy ny intolérable amiko a. Indrindra raha ny ho any sanatrika mbola hisy hiaro indray tahaka an'ilay sujet-na baccalauréat. Chimie, le sujet-na chimie sy le sujet-na fidirana eny amin'ny NMG, ndre mandeha hoe nareo kosa mimenomenona foana nefa ny fahadisoana anie mba misy fahadisoana tolérance zéro. Azonareo tsara zany? 0%. Tokony satria mipoaka ny bomba rangahy ty a. Mbola pitsika ilay izy Rakoto a. Dia ny amiko koa mbola fitavozavozana ihany ny filazana fa 24% ihany no mbola nandoa hatramin'izao, hatramin'izay fa ny 76% izany a nanao inona? Dia ny 76% no tsy nandoa dia le 24% mandoa foana no mbola mangana. Zay mihitsy le tantara. Le izy manko tsinona manao ohatra an'izay foana ho an'ny ankizy mpiara-miasa sy ny sisa. Tsy ny tena akory no fatratra ao anatin'ny hoe zavatra dinihana dia mety, tsia. Fa rehefa miteny kosa dia ohatran'izao ny ohatra. Mianjera le roaplanina. Tena tahiny fa tsy nisy maty be loatra tao anatiny fa betsaka naratra. Dia nivoaka le pilote avy any dia nanao, azafady. Mandritry ny fadimbolako, Softex bleu sy violet no ampiasaiko. Na amin'ny atoandro na amin'ny alina, milamin-tsaina tsara aho no sady mahazo aina. Na le violet vita amin'ny coton, na le bleu vita amin'ny alvéolé, mety be amin'ny vatako daholo. Ny vidiny mirary hatrany. Fly Technologies, afaka hanjifanao ireo entana azo antoka avy amin'ireo marika fanta-daza maneran-tany. Climatiseur, réfrigérateur, congélateur, gazinière, machine à laver sy kojakojan-dakozia maro karazana. Ao koa ny Smart TV, ordinateur, imprimante, téléphone solaire, smartphone sy accessoires samihafa. Tongava ary eny amin'ny Magasin Fly sy ny mpiara-miasa aminy manerana ny Nosy fa fanomezana maro be no miandry anao amin'izao faran'ny taona izao. Fly Technologies, la technologie pour tous. Ho anao, ie, ho anao mpanao transfert. Fantaro fa mihena 50% be izao. 50% be izao ny frais en transfert rehefa manao izany amin'ny application Orange Money ianao. Ary mahazo tombony bebe kokoa hatrany rehefa manao transfert. Orange Money, sarany mihena hatrany. Ty mba navy soft didou azafady. Merci a. Hay soft didou, de ahoana zany ny fandehan'ny toa zao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha zany papier toilette soft didou anao zany. Merci rangah. Sao de mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Ho anao mihitsy ity lalao goavana Joli Mon Bon miaraka amin'ny Jox sy Pecto. Mety hahazoanao fanomezana lehibe toy ny moto scooter, TV écran plat, subwoofer ary bon d'achat ahafahana miantsena eny amin'ny tranombarotra lehibe. Fanomezana hafa mihoatra ny 500 isa ihany koa no zaraina manerana ny faritra. Ny lalao dia manomboka ny 7 novambra ka hatramin'ny 18 desambra ho avy izao. Toy izao ary ny fandraisana anjara. Manangona fonosana bonbon Jok sy Pecto 10 isa izay ahitana Jok glacé sy Jok ary Pecto dia ataovy anaty valopy mihidy tsara, asio ny anaranao feno ary adiresy sy laharana finday. Atero eny amin'ny vata Joli Mon Bon eny amin'ny épicerie, magasin Aigle d'Or, Super Musique Analakely, foibe JB akaiky anao na koa am-paositra, boîte postale 82 83 Tsaralalàna. Ny fisarihana dia ny 8 janoary 2023 amin'ny 7 ora hariva ao amin'ny tvm sy ny TV Plus Madagascar. Manan-kery na fon'ny taloha na fon'ny vaovao. Yama! Fantatrareo ve fa miverina ny yaourt Yama? Andramo fa tsy ilay taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay ankafizintsika, mitondra hery sy tanjaka. Ilay yaourt manampy anao hiatrika ny tontolo andronao e! Misy tsiro vanille, fraise ary coco. Natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 800 ariary monja. Yama, ilaiko tsotr'izao. Yama! Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tsaralalàna, ex-Safina. Carrelage, luminaire, électricité, sanitaire et des milliers d'autres articles. Batimax, la qualité au meilleur prix. Efa vonona ve nareo handray ny Caprice vaovao e? Sady efa mafana ny andro an! Caprice vaovao be amin'ny tsirony roa samihafa, ananas sy pomme e! Jifa ao dia izao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Ary fitia no anarako. Nanampy ahy teo amin'ny lafiny fikitrakitrana cloud computing ny formation AWS Restart izay natrehako tao amin'ny Orange Digital Center. Nanomana sy nanoro ahy ihany koa ny teknika isan-karazany entina hiatrehana ny tontolon'ny asa. Nanamafy ny fahalalako mahakasika ny administration système sy service AWS tena fampiasa ilay fiofanana. Koa manentana antsika tanora ohatr' ahy izay liana amin'ny tontolon'ny teknolojia hanovo fahalalana maimaimpoana. Tsidiho ny pejin'ny Facebook Orange Digital Center Madagascar. Orange. Raikitra indray ny fety ato amin'ny Tel Mobile. Ndao hiaraka hankalaza ny Coupe du Monde sy ny Noely miaraka amin'ny Tel. Mandritry ny volana desambra dia mizara fanomezana ny Tel, koa tongava eny amin'ireo revendeur Itel misy famantarana ny tolotra fa maro be ireo fanomezana hozaraina. Maro be ny vokatra Itel toy ny A58 série, P38 série izay efa nahafa-po anao hatramin'izay. Aza tara ary fa miandry anao ny ekipan'ny Itel. Araho tsy tapaka ihany koa ny pejy Facebook fa misy lalao isan-karazany ahazoana loka maro be. Itel, enjoy better life. Vaovao be! Hisokatra ny sabotsy 3 desambra ho avy izao ny magasin Aigle d'Or vaovao eo Analakely, ao amin'ny immeuble Urbania, eo akaikin'ny Hôtel Le Glacier. Tongava daholo amin'io andro io fa hisy fihenam-bidy miavaka mahatratra hatramin'ny 60% amin'ireo vokatra Aigle d'Or maro be voafantina. Hisy fanentanana sy kilalao maro manomboka amin'ny 8 ora maraina manoloana ny magasin vaovao. Aza tara fa izay tonga aloha dia hanana safidy amin'ireo tolotra maro be isan-karazany. Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Jusqu'au 15 janvier, tentez de gagner avec notre grande tombola fin d'année une superbe voiture. Participation valable pour tout achat dans tous les magasins Cosmos et sur le site www.cosmos.mg. Aussi, profitez de nos offres promotionnelles. Possibilité d'acheter à crédit avec l'offre Crédit Cosmos Mirage. Achetez maintenant et payez en 2023. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite. Un service après-vente professionnel, Cosmos, votre partenaire de confiance. Vaovao be, efa tonga izao ny Farilac Mon Premier Biscuit. Ie, biscuit vita malagasy natokana ho an'ny zaza no atolotr'i Farilac, ilay namana akaikin'i Neny, manampy azy amin'ny fivelarany ara-batana sy ara-tsaina. Biscuit be ronono, manana tahana siramamy mifanaraka amin'ny filan'ny zaza ary indrindra tsy misy siny artifisialy. Malefaka ery no sady mifanentana amin'ny haben'ny tanana. Andramany e! Ho an'ny zaza 12 volana na mihoatra, Farilac, mampitombo ny zaza malagasy am-pifaliana. Inona ny sakafo matsiro indrindra tianao hohanina izao? Paty sardine. Sandwich sardine. Salady maivana nefa matsiro, asiana sardine. Safidio ary ny sardine Annie dia ho hitanao fa tsy ho afaka am-bavanao ny tsirony. Oh! Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Depuis 10 ans, Ambatovy œuvre pour le développement de Madagascar, favorise de multiples activités et opportunités, crée des milliers d'emplois directs et indirects en cultivant de nombreux talents, permet le transfert de compétences et savoir-faire en faveur du développement local et de l'économie malagasy. Et cela en s'assurant de préserver l'environnement et la biodiversité pour les générations futures, afin de donner à tous une chance de réussir. Ensemble, avec Ambatovy, sourions à l'avenir. Étudier en France et réaliser ses rêves, c'est possible. Campus France Madagascar vous invite à la 7e édition du Cap sur l'océan Indien dédiée au Salon des études en France. Rendez-vous le jeudi 8 décembre 2022 de 9h à 17h à l'Institut français de Madagascar à Analakely. Rencontrez les représentants des établissements français, participez aux conférences à thème, découvrez les filières et débouchés qui s'offrent à vous, testez gratuitement votre niveau de français et informez-vous sur la procédure pour étudier en France. Venez nombreux, l'entrée est gratuite. Salon des études en France à Madagascar, rendez-vous en France. Audio. Audio. Vaovao mafana be ho antsika mpihinana yaourt. Manana vaovao roa lehibe ho antsika ny yaourt ity, ilay yaourt efa fantatsika amin'ny tsirony sy ny kalitaony. Vaovao voalohany, niova ny pot-an'ny yaourt ity, lasa mahafatifaty kely. Vaovao faharoa, niverina 1000 ariary ny vidiny. Tsy lainga io a! Tena lasa 1000 ariary ny yaourt ity. Manomboka izao, rehefa hividy yaourt ity eny amin'ny épicerie, 1000 ariary dia efa mahazo. Ity, naturellement bon. Intelcia, acteur global de l'outsourcing et leader de la relation client à Madagascar, continue son expansion. Rejoins une entreprise ambitieuse et dynamique avec plus de 2700 collaborateurs, deux grands sites à Antananarive et plus d'une vingtaine d'activités dans plusieurs domaines, comme la télécommunication, la transformation digitale, le e-commerce, le secteur bancaire. Bénéficie de plusieurs avantages comme le transport, une cantine gratuite et la prise en charge de tes soins médicaux. Nous recherchons plusieurs talents, des conseillers clients expérimentés et des superviseurs dans le domaine commercial, technique et du digital. Des talents dans les ressources humaines, la communication, l'informatique, la formation. Fais le choix d'une véritable carrière et envoie ta candidature à l'adresse recrutement.madagascar.intelcia.com recrutement.madagascar.intelcia.com Intelcia, be great together. Magasin Aigle d'Or vaovao eo Analakely, ao amin'ny immeuble Urbania, eo akaikin'ny hôtel Le Glacier. La Grande Braderie de Madagascar, du 21 au 24 décembre, au stade Pagé Mahamasina. Alakamisy voalohan'ny volana desambra 2022 teo Asabakana izay tamin'ny fotoanan'ny fampiaraha-baovao. Ny raharaham-pirenena no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao teo aloha dia nanatanteraka ny filankevitry ny minisitra omaly teo anivon'ny fitondram-panjakana eto Madagasikara omaly. Izany no nandraisana anjara an'i Madagasikara amin'ny fihaonana any ny andian'izany ny Malagasy sy ny Afrikana maro no andian'ity fivoriana ity. 15 ny volana desambra ho avy izao fa ankoatr'izay dia nandeha ny filankevitry ny minisitra ny fanentanana ny olom-pirenena tsirairay indray manomboka izao hanaraka ny rehetra mahakasika. Ny fahatapahana ara-teknika noho ny fifandraisana teo. Tohizantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Entanina ny olom-pirenena hiverina hampiasa an'ilay atao hoe geste barrière sy handray an'ilay atao hoe cache-bouche, indrindra anaty fitateram-bahoaka, eny koa anaty toerana trano mihiboka toy ny fiangonana, any amin'ireny toeram-pivarotana maro samihafa ireny ary hamerina ny fepetra rehetra mahakasika ny tontolon'ny fahasalamana. Ary isan'ny tapaka tao ihany koa ny fankatoavana ny drafitra fohy ezaka sy ny anton'ny ezaka hanarenana ny fifamoivozana amin'ny zotran-dalamby Fianarantsoa Côte Est. Anohizantsika ny fampahalalam-baovao dia eo amin'ny pejin'ny sosialy. Manome iray volana sy tapany ny fitondram-panjakana ny sendika eto Madagasikara na ny SSM amin'ny hijerena sy hamahana ny olana fototry ny mpiasam-panjakana sy ny mpiasa eto Madagasikara. Isan'ny tapak'izany nandritra ny meeting izay notanterahan'izy ireo tetsy Antsahamanitra tamin'iny andron'ny omaly iny. Takian'ny SSM ihany koa ny hamerenana tsy misy fepetra ny karaman'ireo mpiraki-draharaha izay notapahan'ny minisitera noho ny. Tontolon'ny fampianarana, indrisy fa dia solombavambahoaka 13 tamin'ireo 20 tonga nivory no nandany ny rafi-pampianarana vaovao izay ho ampiharina eto Madagasikara tamin'iny andron'ny omaly teny amin'ny lapan'i Tsimbazaza. Heverina ho zava-dehibe izany fampianarana izany eto Madagasikara nefa dia solombavambahoaka 13 monja no tonga nanatanteraka ny adidiny handaniana izany volavolan-dalàna mahakasika ny rafi-pampianarana vaovao eto Madagasikara izany. Eo amin'ny resaka sosialim-bahoaka, nisy ny fifanaovan-tsonia teo amin'ny FID sy ny polisim-pirenena omaly mahakasika ny fiaraha-miasa amin'ny fiarovana ny FID amin'ny fanatanterahana ny andraikitra izay sahaniny amin'ireny fijerena sy fidinana ifotony amin'ny fiandraiketana ny mpansoroka izay sahanin'izy ireo ireny. Araka izany, Ny eo anivon'ny polisim-pirenena no no hiandraikitra ny filaminana mandritra ny fidinan'ireny olon'ny fidy manatanteraka ny asany any ambanivohitra rehetra ireny. Eo amin'ny resaka politika kosa dia nanambara ny mpanao politika iray akaikin'ny fitondram-panjakana fa dia 10% ny antoko politika eto Madagasikara no mba mandray anjara amin'izany fifidianana izany rehefa misy ny fifidianana eto Madagasikara. Niantso ihany koa izy ny tsy hanaovana fialokalofana politika sy tsy hanaovana fitaovana ny Ceni fa aleo ny Ceni hiasa malalaka ary nambarany ihany koa fa tsy misy ny faneriterena amin'ny asa izay ataon'ny Ceni, hoy hatrany ity mpanao politika akaiky ny fitondrana ity. Hamaranantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity dia ny tontolon'ny fanatanjahantena baolina kitra. Andrasana amin'ity anio ity izany ny lisitry ny Barean'i Madagasikara handeha hiatrika ny Chan amin'ny volana janoary any Algérie. Araka izany dia misy eo rahalahy no ambara fa anarana hivoaka ary ao anatin'izay ny fisafidianana an'ireo Dingana famaranana ny Chan atao any Algeria manomboka ny volana janoary izao izany. Araka ny loharanom-baovao hatrany dia ny faha-12 ny volana desambra izao no hanomboka ny fampivondronana ary tsy hijanona intsony izany raha tsy vita ny Chan izay atao any Algeria. Maro moa ny fandaharam-potoana entina hanomanana ny ekipam-pirenena hiatrika an'izany Chan any Algeria izany. Ankasitrahana anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao teto amin'ny RTJ tamin'ity maraina ity. Manasa antsika hatrany androy tsy tapaka ny fandaharana rivotra. Mirary tontolo andro mahafinaritra ho antsika rehetra dia samia ho tahian'Andriamanitra. Ody ô! Misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakotomamonjy. Ra, raha naninona ny idiran'ny rivotra? Fa fanontaniana mipetraka ry zareo hoe fa io hetra io ve eto Antananarivo any io tena midangana be io sa ny eran'ny eto inona moa zany e? Eto amin'ny renivohitra ihany. Ny fahalalako ny fanapahan-kevitra mikasika ny hetra tamin'izahay conseil municipal dia misy fivoriana ataon'ny filan-kevi-pitantanana ny tanàna mandinika miaraka amin'ny executif hoe ohatry ny ahoana ny objectif na ny tanjona ara-bola miditra amin'ny commune dia Hay. Maneno le téléphone. Manapa-kevitra momba an'izay. Ohatra izao hoe mivory izany ny conseil municipal tamin'izay teny Talatamaty dia miteny hoe ohatrohatr'izao ara ny hetra ho alaina amin'ireo izay manangana orinasa vaovao, ireo manangana fivarotana vaovao, ny trano, sy ny sisa Dia mino aho fa ao anatin'ny resaka hetra trano, ankoatra ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana foibe izay tsy haiko ny momba an'izay any ankoatra ny fomba idiran'ny vola sy ny écriture comptable ny resaka commune, Miaraka amin'ilay hoe représentant an'ny fanjakana amin'ilay chef d'arrondissement izany, ny resaka ara-bola dia misy an'izay fanapahan-kevitra momba ny fampidiram-bola ho an'ny commune izay ka tafiditra ao anatin'izay, fahalalako azy an, afaka ahitsy aho izany, ny hetra-trano. Izany hoe souverain ihany izany amin'ny fanapahan-kevitra amin'ny eo amin'io. Fa tsy misy ohatra hoe avy any amina foibe ohatra ohatran'izao ara zany anaovantsika ny efitrano eto Madagasikara e. Ohatran'ny toa tsisy angamba izay raha ny fahitako azy. Fa le mairie ihany zany, le eo amin'le faritra iray ihany manao ny anankiray ihany no manapaka ny momba ny efitrano ao aminy. Ny antony dia izao, manana ny fa misy zavatra manao be ato anatin'ny écouteur-ko. Manana ny fahaleovantenany. Ity manana tetibola ny commune anankiray. Ka ny tetibola ampiasain'ny commune anankiray dia eo ny vola miditra ao aminy rehefa soloina. Azafady re, bozy ry l'écouteur anankiray ry. Ny vola miditra ao aminy miditra avy amin'izay le resaka hetra isan-karazany resahako teo izay. Misy ihany ny atao hoe FDL avy aty amin'ny fanjakana ny hitanay tamin'izany fa ny amin'izao mbola tsy araka loatra intsony. Tsy dia niova firy ka. Dia ireo fitambarany ireo izany dia ny commune izany manao karazana tetibola anankiray hoe amin'ity tsika hanamboatra ny lalana pavé mankany amin'ny Ragoty, amin'ity tsika hanamboatra ny lalana tetezana ary Ankadivory mandeha manketsy amin'ny biraon'ny fokontany, amin'ity tsika hamboarina ny paompy izao tamboho sy ny anona. Dia mandeha eo ny tetibola ka io tetibola io efa misy technicien ao amin'ny commune manao ny valorisation ny zavatra tokony atao dia misy vola soratana eo rehefa avy eo. Rehefa avy eo amin'izay aty amin'ny hoe vola aiza ary ny anaovantsika an'ireo ry havana? Dia atao indray ny tetibolany mety hiditra miainga avy amin'izay efa niditra io voalohany indrindra dia ahitsy araka izay filana vaovao dia hoe ah asiantsika an'ity indray asiantsika an'ity ka tena tsy tafatsony mihitsy ireto tetikasa tiantsika atao ireto ankoatra ny zavatra izay efa ataon'ny foibe izany hoe ohatra tsotra ny raisiko an ny lalana ao amin'ny commune anankiray dia anjaran'ny commune mamboamboatra azy fa ny lalam-pirenena izay mandalo amin'io commune io dia ifandraisany amin'ny ministeran'ny travaux publics ny fanjakana foibe ny fanamboarana azy. Ka io ny iraisany ara-bola ohatry ny ahoana tsy haiko aloha fa dia hoe tokony tetibolan'ny fanjakana satria mandalo ao amin'ilay commune fotsiny ilay izy fa ny commune mampiasa an'ilay lalana. Dia toy izay toy izay angamba ny resaka hoe hetra-trano raha ny fahalalako. Fa tsy miditra amin'io ny fitondram-panjakana foibe satria voatohitohina ny fahaleovantenam-pitantanan'ny kaominina isanisany na ny hoe vondrom-paritra itsinjaram-pahefana raha dia manao an'izay izy fa miankina io amin'ny vinavina na tetibola ahafahana manatanteraka asa be dia be ary indrindra indrindra ny fampandehanana ny asa am-birao ao amin'ilay kaominina. Ny fiteny frantsay moa milaza hoe misy action no mi-entrainer réaction. Izany hoe rehefa mianatra chimie tamin'ny mbola firy-ème ireny dia mianatra an'izany hoe. Manomboka amin'ny sixième ka hatrany amin'ny terminale. Hoe misy zavatra aloha dia iny no mitarika inona moa izany filazana izany? Fa firminale moa izay nanomboka nianatra resaka socio économie, firminale moa teo amin'ny quatrième angambany. Fa ankehitriny misy hoe socio-économie ve ny matière any amin'ny classe de sixième cinquième? Misy, Satria misy. tafiditra fa any amina matière hafa angamba fa tsy socio-économie ny Tamin'ny anarany. andronay efa nisy io fa any amin'ny la Fa classe fa ny seconde anay sy tamin'izany tena première vao prof nisy. de socio-économie Madame Rabesoa. Dia tena fiarahamonina momba ny fitantanana resaka tanàna, ny fofam-ponina sy ny sisa ilay izy. Dia angatahana izany raha ohatra ka maheno ny akon'ny resaka ihany koa nareo an, tompon'andraikitra, fangatahana foana moa no tenenina e. hoe mafy dia mafy ilay fifamoivoizana hariva sy atoandro ho an'ilay miankandrefana. Ekena fa hoe mahareta fa hanana ny soa. Tsy Fa tsy no mandra-pahoviana limite ny kosa no hoe. fampiasana an'izay teny izay ka hitenenana ny olona foana hoe mba mahaiza miaritra rangaha fa misy fanamboarana. Misy marimaritra azo atao ka dia ampitaiko eto ny hevitry ry namana santatra sy ny hevitray hoe raha azo atao re ny manokatra ampahany amin'ilay lalana any andrefan'i Talatamaty mivoaka mankany Andranotapahana miditra eto amin'ny tetezana Ambohitrimanjaka mba jereo amin'izay re fa adiny iray sy fahatelony ny avy eo Ambodimita miakatra mankeo Ambohibao rehefa amin'ny heure de pointe an! Be dia be loatra rangahy ilay fiainana lasa mitohana dia mba antso e! Mba antso am-pitiavana ny atao amin'ilay izy satria tena misy zavatra roa sy telo efatra azo resahana momba ny fandaminana an'izy io an! Fa ny vahaolana tsotra indrindra dia izao hoe, asio mifamarafara ara-pitantanana ny fomba fanamboaran-dalana ka avelao hisy ampahany kely ahafahan'ny olona mifamoivoy ihany, dia anjaran'ny tompon'andraikitra amin'ny commune na ny gendarmerie na ny entreprise manamboatra ny lalana no mandrindra, mivory, manao organe mixte ana conception mihitsy, mivory nareo, izay no voatonoko aloha fa mety tsy ho izay ilay anarana fivoriana, mivory nareo dia rehefa avy mivory nareo, makeny an-toerana nareo, makeny amoron'ilay lalana hoe anjao atao ohatr'izao eto, anjao atao ohatr'izao eto an. Fa tsy hoe mankany Azo atao ny fa tsy hoe- manidy manokatra manidy manokatra. Fa tsy hoe mankeo amin'ny lalana aloha izay vao mivory e. Aha, aha, ka raha ny tokony ho izy, Ilaina koa raha izany, ny a. tokony ho izy hoy aho a, Midina efa ifotony. mahalala ankapobeny io lalana io ilay olona hivory. Efa mahalala aloha. Hoe ohatr'izao ny ao, ohatr'izao, ohatr'izao ny ao. Raha ohatra izao io lalana any andrefan'i Talatamaty amin'ilay fanamboaran-dalana ilay izao io, mahafantatra an'io ny tompon'andraikitra ao amin'ny kaominina Talatamaty. Ny gendarmerie any amin'ny brigade Talatamaty mahafantatra ny momba an'io. Ilay entremise mpamboatra sy ny sampanana aty Ambohitrimanjaka mahafantatra an'io. Raha mivory izy izany efa en connaissance de cause aloha. Dia rehefa mivory amin'izay izy ao mandinika hoe ohatry zareo a. Mbola mba azo atao satria sady efa manitsaka décembre tsika izao a, somary efa manomboka ho avy ihany koa ny orana a, aleo tadiavintsika izay hevitra hanalana sahirana ny mpifamoivoy satria iaraha-manana ny fifamoivoizana ny fiainana. Fa lasa zahiraharaha le izy indraindray satria nahoana? Ho anareo tompon'andraikitra resaka commune mifandray amina resaka entreprise fanamboaran-dalana, ho anareo ministère ny travaux publics sy le ity hoe nametraka ralentisseur dia avy eo nitsoahana, azonareo atao ve mba maka ohatra am-pitiavana dia samy mba miara-meme eto tsika e? Naninona moa zany nasiana le ralentisseur dia rehefa avy eo aleo tsoahana ihany rangaha? Amiko an, ny dinika tokony ny dinika tokony indroa mididiny avadika impito aloha ny lelaky ny arabe. Raha ilay izay aloha tokony hoe avadika impito vao lelako. Avadika impito aloha ny lelako. Volemako le ny avertisseur ho an tokony atao maro eto amin'ny tanàna. Iny mantsy manaitra an'ilay olona manao hoe moramora aloha. Rehefa asiana avertisseur. Rehefa azon'ilay grrrrrrr iny ianao dia Izany hoe tsy ampy ingénieur izany eto an-tanàna. Misy eto ka, fa mety tsy mahazo sehatra izy. Mety tsy mahazo sehatra izy an, satria be dia be zareo ireo no miteny hoe tokony izao no eto, tokony izao, fa tsy nanontaniana izy, sady tsy namena sehatra izy. Ny mahatonga nanotena an'ilay hoe action mi-entrainer réaction teo mantsy dia izao hoe, hoe, hoe tokony misy zavatra ataonao dia tsy manahirana ny olona mandoa an'izay vola tianao alohan'ny olona. Izany hoe zany ohatra ny hoe ohatra fotsiny an, raha amboarinao ohatra ilay lalana ambanivohitra etsy Tsaralalàna eo amin'ny Cotona eo an, dia dia ny lavaka rehetra rehetra dia alanao ny zôridira, dia hoy izy izay hoe tena dia miteny ianao rehefa avy eo tena tsy ampy ilay saosy e! An! Dia hoy izy hoe atairo rangaha fa hifanampy tsika. Fa zao kosa le aty amin'ny vidin-javatra miakatra, ny lasantsy miakatra, ny inona miakatra, ny tsisy fandriampahalemana Za zao omaly miakatra. aloha nisy publication nataoko zao io mikasika an'ilay hoe sorena ahako tamin'ny Tsy omaly manana alina nony tonga tany an-trano taorian'ny fifamoivoizana be nanahirana, le MSSP matoa atao abréviation ohatr'izay le izy zany an, Tsy miteny ratsy aho eo io zany manao an'io abréviation io. Zay aloha ray voalohany. Faharoa, misasa-poana ahako zany manao ny zavatra ataoko rehetra. Zay le tiako ampitaina eo. Efa sarcasme ambadika zay tiako tenenina zay. Amin'ny ankapobeny zany raha tody any aminareo satria na namana directeur technique na namana ministra efa mahafantatra ihany, ny amin'ny jirama mahafantatra. Rehefa mandeha le tora-pon'le olona amle sorena mikasika an'le jiro, normal zany. Zay fotsiny ny tenin'le olona aloha. Miara maharary aminareo izahay satria nareo ao anatiny efa miongo-bolotra hatrany court circuit isan'andro ny fonareo. Dia rehefa avy eo an, misy koa ny resaka rano izay vokatry ny jiro, kely dia kely koa ilay rano an no mandeha rehefa tapaka ilay jiro an, dia MSSP koa eo, izany hoe ny mouvement social et sanguinaire an. Ataoko fa inona le MNSSP? Jean Pierre. Ah? PDR. Ka tsy ny tsy anaovana an'iny ihany satria mety ho N iny an, mety ho T iny an, mety ho W iny, mety ho X mihitsy iny. Ka ny code-n'ny X ao aminay an dia un, deux, trois, quatre raha anareo. Za aloha dia avy any amin'ny X ny eritreritro teo e. Dia matoa zany an, matoa zany an. Ndao any an-dRagoty. Ndao any an-dRagoty. Ka tsy afaka raha avy any dia ampiasaina saina amin'ilay tsy mahavita. Dia raha ohatra ka hoe misy an'izay fahasorenan'ilay olona izay dia misy ny fihainoanareo tompon'andraikitra dia tokony ho henoinareo izany izay hevitra ahafahana manala sahirana satria tamin'ilay lalana notapahana tetsy Ambohitrimanjaka anie satria tsy nanao izay tokony nataony ilay tompon'andraikitr'ilay entreprise dia avy eo dia hoe tonga dia aleo raha tapahana mihitsy ary e! Rehefa tena notapahana mihitsy ary io an, raha izay fotoana rehetra efa nandalo izay izany tokony efa vita amin'izay ilay travaux. Tsy fantatro izy ao izany, tsy mahafantatra aho. Fa omaly aho no nahita ny publication an'i Santatra Joachim namana izay niteny hoe tadiavo hevitra kosa rangaha fa aza atao tia kano tsy tia kano ity organisation ankapobenareo rehefa mamboatra lalana ity a! Satria ilay izy rehefa dinihana ohatran'ilay tery Ambohitrimanjaka ange sy ilay tery amin'ny Maki mankaty Ankasina ange dia tena hoe ataovy rangaha izay tianareo fa izay tapahana vita izay tapitra. Tsisy dinidinika ara-tsosialy akory mba hapetraka hoe ireto misy olona mpandinika fiarahamonina Ireto hoe raha ohatra izany hoe Paul Rabary niresaka momba ny lalana tapaka io e. Nanekena ny fanarahana ankoatra fa raha ny tokony ho izy izany dia tokony hoe fanambara. Tsisy miheno e! Tsy afaka hiheno an'izany mihitsy ry zareo izany. Fa naninona no nesorina le ralentisseur ao ambadik'i Jumbo Score izany? Rivotra ve le niresaka teto dia lasa lalan'izay? Mba andeha ka mampanao gazety ve ny resaka teto? Fieritreretako azy, misy tompon'andraikitra midingina kely eo miteny hoe tapaho soa io rangahy fa tanja be. Tratra teo aho, totona. Ireo ralentisseur nipetraka teo ireo tamin'ilay fotoana 3 andro 4 andro nimenomenomana eo aloha, mainty be ny lokony. Mainty be ambony mainty be ilay izy. Miala tsiny fa tsisy fanavakavahana mihitsy ny firesahana hoe tamin'ilay fotoana nandeha ilay baolina an'i Ghana iny, nisy fotoana nidina ny courant tao an-trano. Maillot ilay mihazakazaka eo ambony terrain. Misy maillot fotsifotsy mihazakazaka be dia be eo ambony terrain. Tsy hita le fa le ralentisseur mainty ambony goudron mainty an, tsy hita le izy aloha. Dia le aty amin'ny lalana Ankasina Maki an, mbola eo moa ireo an, atao ahoana fa efa hoe zatra aloha le olona an, ireo ireo fa tsy mampaninona Fa aloha. io tokony atao roa ihany koa an. Afaka atao ray koa letsy a. Za zany Tena mahita mi-créer hoe- embouteillage nefa tena Za zany mahita hoe leo aiza moa zany eny Ankasina. Za zany mahita hoe lay olona technicien social sy resaka infrastructure ary urbaniste ny commune rehetra de tokony spécialiste na recherche opérationnelle zay misy resaka ara-bola, ara-ora, ara-hery. Ilaina zany. Raha misy an'izany ao aminareo, arahaba soa, arahaba tsara. Raha tsy misy, manontania ny mahay. Betsaka ny olona mahay resaka recherche opérationnelle. Voatonoko matetika izay recherche opérationnelle izay a. Azavaina kely amintsika rehetra, ny recherche opérationnelle dia tsotra hoe raha hiala avy eo Analakely ianareo ka handeha ho any Ampasampito dia ohatrinona ny vola kely lany indrindra ka haingana indrindra ny fotoana hahatongavako any. Ny meilleure recherche opérationnelle dia izay. Misy fotoana ianao mety ho vetivety ianao dia tsy positif ny recherche opérationnelle raha ohatra ianao ka handany 40 handeha haingana be ho any Ampasampito. Raha ohatra ianao ka handeha taxi moto zany ka manavy be ianao tonga any satria voan'ny rivotra ary lasa nentin'ilay mpanendaka taxi moto nandeha nankany amin'ny météo mihitsy zay nefa raha anao dia tsy lavorary ilay izy zay. Ny recherche opérationnelle zany indrindra ho antsika rehetra entreprise manao lalana, manao fiarahamonina, tsy vitan'ny fanamboarana fotsiny ny zavatra fa misy fiarahamonina be dia be miara-mirona amintsika ao dia ny optimisation na ny fanomezana zavatra tsara ny hery lany mba hisy zavatra tody any amin'ny vahoaka hoe ny vola lany fa misy vokatra mahafinaritra ao amin'ilay olona rehefa avy eo dia miteny izy hoe ah mivonona foana izay andoha letra trano raha ohatrohatran'izao ny fandehany. Zay koa nge ilay olana kely anatin'ilay moral e. Zay nge hoa e, rehefa misy zavatra mampilendalenda eo dia mihinana foana ny olona. Ao, ka omena ny baolina amin'ny androany aloha a! Androany aho manomboka amin'ny 6 raha ho tratrako a! Ary raha ohatra ka handeha tsara ny jiro a, ho anareo namana ao amin'ny jirama e, maly kosa rangaha adiny 4 sasany le tapaka le anay ange. Tokony hoe zao no tapahana le izy de rahariva mba mijery baolina. Amin'izay tsy ao zao rangaha tapao a! Ny tena comble ange de ty e, tapahana le izy adiny 2, de mandeha indray le izy, tapahana indray adiny 1, de mandeha indray, tapahana, zay no tena tsy nahitako Fantatray fa baolina amin'ny mihitsy. ankapobeny resaka aminareo ao amin'ny jirama, ho anareo tompon'andraikitra, ho anareo ministera, Mi-gerer zavatra magoragoraka aminareo zay. Tsy hoe mafy be le jirama akory. Zay aloha zany ny fanazavana foana moa zany omena foana. Tsy hoe mafy be io jirama io de tena mauvaise gestion tonga de tsy mety ny fijerena ty zavatra mafy be ty. Tsy mahay nareo. Tsia. Efa sahirana le orinasa satria efa magoraka e. Efa magoraka le izy. Efa faible l'infrastructure. Efa mipoapoaka rehefa tratra any. Vao avy ny orana de tapaka. Ny transfo, ny domino ngeza be ary, ny fil mitondra ny courant, ny tuyau efa tsetsina any anatiny any, ho avy koa ny rano sy ny orana sy ny sisa sy ny sisa. De eo ambonin'izay amizay nareo le mi-gerer an'le izy ka ao anatin'le figerenareo an'le izy an, ity ny fanasa lamba any an-tokotany, ny fomba fahaizana miara-miasa, ny fomba fametrahana sy fanazavana. Tena misy ampahany aminareo, ampahany tsy teneniko hoe betsaka sa kely. Coucou Tena Stéphanie. miezaka mafy sy miasa mafy. Iza amin'ireny zany? Ay, le anankiray iny. Ay. Coucou Lucia. Zay tsy hitako izy ato aloha. Ah, coucou Larissa. Sy Tanasoa. Ah, dia omena le baolina amin'ity androany ity an. Ny baolina androany dia Croatie hihaona amin'i Belgique, dia Canada hihaona amin'i Maroc. Ireo izany no anatina groupe anankiray an, izay hihaona an. Groupe F, Croatie hihaona amin'i Belgique, Canada hihaona amin'i Maroc. Ny groupe E dia misy an'i Japon hihaona amin'i Espagne ary Costa Rica hihaona amin'i Allemagne. Coucou Larissa. Amin'izao fotoana izao amin'ny groupe E io an, dia tsaratsara toerana izay mety ho qualifié daholo ihany izy efatra. Ao amin'ny groupe F, mety mbola possible ihany ny an'ny sasany afa-tsy Canada no efa nihintsana. Ty mba anaovy soft doux azafady. Merci a. Hay soft doux, ahoana izany ny fandehan'ny toa izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany? Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette soft doux anao izany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette soft doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Ie! Aty amin'ny Blue Line TV ô raha te hahita ny Coupe du Monde 2022! 30 ariary fotsiny dia afaka mijery mivantana ireo lalao baolina kitra ifandonan'ny firenena maneran-tany, na amin'ny finday na amin'ny télé io an! Ankoatra ireo fandaharana ankafizinao dia azonao arahana avokoa izao ny faninanana ara-panatanjahantena rehetra any amin'ny Blue Line TV sy Easy TV by Blue Line ary ny fotoana e! Miteraka voka-dratsy ho an'Antananarivo ny tsy fanarahana ny drafi-panajariana ny tanàna. Noho izany, zava-dehibe ny fitandroana ireo fitsipika rehetra mifehy ny asa fanorenan-tanàn-dehibe. Na fanadiovana, na assainissement, na ny fitsinjarana ny tany, na lotissement, na ny fanavahana ny tany, na morcellement. Fantaro ary fa misy fitsipika mila arahana rehefa hanorina trano na fotodrafitrasa samihafa. Manatòna ny biraon'ny kaominina na sampan-draharaham-paritry ny fanajariana ny tany mba hahazoanao ny andinindininy sy ny antsipiriany ary ireo antontan-taratasy momba izany. Mba hananantsika tanàna maha-te honina, andao harahantsika ireo dingana atoron'ny lalàna. Tandremo, mety hiteraka sazy ny tsy fanarahana ireo dingana rehetra ahazoana lalana hanorina ireo. Tanàna mirindra, tanàna madio, tanàna mandroso. Yama! Fantatrareo ve fa miverina ny yaourt Yama? Andramo fa tsy le taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay ankafizintsika, mitondra hery sy tanjaka. Ilay yaourt manampy anao hiatrika ny tontolo andronao e! Misy tsiro vanille, fraise ary coco. Natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 800 ariary monja. Yama, ilaiko tsotra izao. Yama! Ary fitia no anarako. Nanampy ahy teo amin'ny lafiny fikitrakitrana cloud computing ny formation AWS Restart izay natrehako tao amin'ny Orange Digital Center. Nanomana sy nanoro ahy ihany koa ny teknika isan-karazany entina hiatrehana ny tontolon'ny asa. Nanamafy ny fahalalako mahakasika ny administration système sy service AWS tena fampiasa ilay fiofanana. Koa manentana antsika tanora hoatra ahy izay liana amin'ny tontolon'ny teknolojia hanovo fahalalana maimaimpoana. Tsidiho ny pejin'ny Facebook Orange Digital Center Madagascar. Orange. Vaovao be! Hisokatra ny sabotsy 3 desambra ho avy izao ny magasin Aigle d'Or vaovao eo Analakely, ao amin'ny immeuble Urbania, eo akaikin'ny Hotel Le Glacier. Tongava daholo amin'io andro io fa hisy fihenam-bidy miavaka mahatratra hatramin'ny 60% amin'ireo vokatra Aigle d'Or marobe voafantina. Hisy fanentanana sy kilalao maro manomboka amin'ny 8 ora maraina manoloana ny magasin vaovao. Aza tara fa izay tonga aloha dia hanana safidy amin'ireo tolotra marobe isan-karazany. Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Jusqu'au 15 janvier, tentez de gagner avec notre grande tombola fin d'année une superbe voiture. Participation valable pour tout achat dans tous les magasins Cosmos et sur le site www.cosmos.mg. Aussi, profitez de nos offres promotionnelles. Possibilité d'acheter à crédit avec l'offre Crédit Cosmos Mirinch. Achetez maintenant et payez en 2023. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite. Un service après-vente professionnel, Cosmos, votre partenaire de confiance. Yama! Fantatrareo ve fa miverina ny yaourt Yama? Andramo fa tsy le taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay ankafizintsika, mitondra hery sy tanjaka. Ilay yaourt manampy anao hiatrika ny tontolo andronao e! Misy tsiro vanille, fraise ary coco. Natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 800 ariary monja. Yama, ilaiko tsotra izao. Yama! Odile, vao nandeha handihy ve ndry e? Manaova metimety fa any nge bôgôsy e! Kohaka be sady misefosefo haingana noho ny mahazatra ny fisefon'ny zanaky ny zokiko. Tsy ao anefa ny ray aman-dreny dia hitondra azy eny amin'ny tobim-pahasalamana aho. Mitovy amin'ny fisehon'aretin'ny zandriko izany, fa tsy mahazo mandefitra kosa anefa ny fotoanan'ny fihetsiketsehana an! Sao mba liana amiko bôgôsy. Rahampitso izay ho any amin'ny tobim-pahasalamana an! Izay kohaka kely ve e? Ity ary bôgôsy ny anareo. Misy ho jerena rangahy ity olona ity a! Manahoana nareo? Efa vonona tsara izany izao? I Odile hono any amin'ny tobim-pahasalamana, nitondra ny zanaky ny zokiny, fa haingana be ny fisefoany sady sahirana izy isaky ny miaina. Fa izaho avy ka! Efa avy nanao volo mihitsy ary aho! Oh ry Marette, toa misefosefo sy sempotra anie izany zandrinao izany e! Famantarana fa misy aretina mihanaka ao amin'ny havokavoka izany, mampidi-doza ka mety hamono. Olona mijery akaiky ny zava-misy ianao ry Odile, ho renim-pianakaviana tsara. Hiaraka aminao sy ny zanaky ny zokinao aho. Ahoana? Ianao mikarakara fety indray ve no any amin'ny tobim-pahasalamana? Sangisangy izany! Mety diso fanantenana amiko ihany ianao an! Andraso fa hiaraka aminareo hitondra ny zandriko aho. Ry ray aman-dreny, mety mamono zaza ny pneumonie. Ento avy hatrany any amin'ny tobim-pahasalamana na ny toby AC ny zanakao raha mikohaka sy haingana noho ny mahazatra ny fisefony. Vaovao be! Efa tonga izao ny Farilac Mon Premier Yaourt! Satria mila sakafo vita avy amin'ny ronono ny zaza hampitombo azy tsara, dia namolavola yaourt vita malagasy natokana ho an'ny zaza ny Farilac, ilay namana akaikin'ny neny. Yaourt be protéines, mitondra vokatsoa natoralin'ny ronono sy ny tsara indrindra avy amin'ny kobam-barimbazaha. Andramo anie e! Ho an'ny zaza enim-bolana na mihoatra, Farilac, mampitombo ny zaza malagasy am-pifaliana. Liquide vaisselle manadio tsara, manala tanteraka ny menaka ary mampangirana ny fitaovana rehetra no tiako ampiasaina rehefa manasa lovia. Izay no tsy afoizako ny liquide vaisselle Nickel, mora ampiasaina, mora kobanina, tsy manimba tanana ary manitra aok'izany. Misy habeany maro azo isafidianana izy ary hita amin'ny hanitra citron, vanille, pomme ary fraise. Vita malagasy tanteraka ny liquide vaisselle Nickel ary azonao jifaina eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Nandritra ny 10 taona izao no nandraisana Ambatovy anjara tamin'ny fampandrosoana an'i Madagasikara. Nanome vahana seha-pihariana sy sehatr'asa maro samihafa. Namorona asa an'arivony maro ho fampiroboroboana ny fahaiza-manao eto an-toerana, nizara traikefa sy nampita fahaiza-manao avo lenta ho fanohanana ny fampandrosoana ifotony sy ny toekarena malagasy mba hisitrahan'ny rehetra fahombiazana. Ndao tsenaina am-pitsikiana no avy miaraka amin'ny Ambatovy. Mandritra ny Coupe du Monde, ny Commune Urbaine Antananarivo sy ny orinasa Star manolotra ho antsika Village World Cola! Manomboka ny 3 desambra ka hatramin'ny 18 desambra eo amin'ny terrain basket Stade Barea Mahamasina, manomboka amin'ny 2 ora tolakandro mandra-pavitan'ireo lalao rehetra. Ho hitantsika amin'izany fandefasana mivantana ireo lalao baolina kitra, fan zone goavam-be, karazana animation foot, jeux vidéo, baby foot, show foot freestyle sy kilalao isan-karazany mety azahoana loka tsara be miaraka amin'ny World Cola! Fampisehoana miaraka amin'ireo artista isan-karazany, Dalvis, Mad Max, Basta Lion, Stephanie ary Samuel! Fanentanana, Baron! Tsy misy vidim-pidirana! Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Manamafy ato fa raha ny namana misy fiara be manantsoa moa izay ialana tsiny raha voatonona satria angamba ny matoa hoe miresaka dia ilaina izay izy. Tokony efa hivahiny teto amin'ny rivotra fa tsy mety tena voalamina koa moa izay fotoana izay. Urbaniste ry zareo. Ry zareo dia tena mahatsapa mihitsy hoe tokony ilaina dia ilaina tokoa ny urbaniste. Zay mihitsy ary tena zany tena ombako manana mihitsy ao anatin'ny resaka technicien rehetra ilaina amin'ny fanitarana sy fanatsarana ny tanàna. Mametraka izy ato hoe fa inona moa zany no antony mahatonga ny fananganana rehetra tsy milamina sy ny resaka bus, vodihazo sy ny sisa ny ny ingénieur BTP koa ara dia tsy misy dia miraharaha loatra an'izay le resaka izay satria lasa tsisy an'le connexion sy coordination zany ny asa atao. Allô? Aa. Salama tompoko ô. Salama. Io rangahy ohatry ny hoe manakavalo ohatry ny jirama. Zay angamba raha zay no azo ilazana anazy. Fa ny jirama dia tsy maintsy mahita excuse foana. Na io poteau mianjera, na io misy mangalatra ny fil, na io tsy ampy ny solika, na io Tsy ampy rano. tsisy rano, tsy ampy ny rano. Tena rahoviana re vao mba tena misy izany rehetra rehetra izany hoe tsy hisy tsy tsy hamaly an'izay intsony ny jirama fa mba hiteny hoe izao no tena antony mazava amin'io. Izay ange no andrasan'ny olona e! Fa avilivilin-dry zareo le le sain'le olona dia eo ary ny farany ange mety ho sanatrian'izany mety hiteraka explosion sociale aloha izy raha mbola tsy mieritreritra zareo amin'ilay izy e! Ary efa fantatry ny olona anie io e! Fa ny olona mipetraka tsy te hanana zavatra ratsy. Manahirana mantsy rehefa avy eo an, ilay foule inconsciente ao anatina mouvement tsy ampoizina no lasa ifatraran'ny resaka tsiny dia lany andro any indray tsika dia any no tena olana tsapako mihitsy. Tahaka ny tany Marolambo e. Marolambo Mba tsy hahatongavana any amin'izay an, dia mba ho inona re olona ny fahafinaretanareo mampijaly an'ilay vahoaka? Ilain'le olona ange le jiro e, ilain'le olona ange le rano e. Izy ange aloha ao amin'le birao sy ao amin'le fiasana kosa tsy miteny hoe andao raha-ampijaliana a! Tsisy an'izay aloha e. Ka na na ahoana na ahoana ohatry ny hoe zay no dikan'le izy aloha hatreto fa tsika ange nosy e! Nosy zany tsy possible zany hoe hisiana delestazy na rano na jiro zany, tsy normal zany, hafahafa zany. Misaotra tompoko. Ie. Ny zavatra Tohizako hoe ny mahavariana. ny resaka fananganana trano fotodrafitrasa dia mila ingénieur en BTP, architecte. Raha toa ka tena lehibe ny trano amboarina ary urbaniste. Tsy tena miasa eto izany coordination izany ao anatin'ny fomba fiasana ny zavatra ohatran'ireo. Ny ao amin'ny commune aloha dia tsy hay raha miasa ny ingénieur sy ny urbaniste fa matoa mikorontana ohatran'izao izany ny fomba fipetrapetraky ny resaka fotodrafitrasa eto amin'ny tanàna sy ny sisa dia tsy misy an'izay. Misy ao ka, misy ao, misy teknisianina isan-karazany ao. Ny olona. Fa tsy voaentana ara-potoana izy fa rehefa mitranga ny olana izay vao hoe ah misy an'izao rehefa lany nareo mankany. Atolotry ilay voadonao manotsoanao fampisehoana momoty mitondra ny lohateny hoe Voalavo! Salama aby Ragnandria. Fa ianao ah tena spécialiste manao an'le tokony asiana fifaninanana an'izany. Tohizo ary e. Atolotry ilay voadonao fampisehoana momoty mitondra ny lohateny hoe Voalavo! Mahafinaritra ahy angaha iny teny kely iny. Aingam-panahy izany Ragoty a. Misaotra e. Dia manaraka izany rangaha efa miditra amin'ny mangatsiaka andro tsika amin'izao fotoana izao an. Nareo any? Milatsaka ny efa hilatsaka ny ny aty izany. Fa aty aminay Milatsaka ny mafana be lanezy an. Efa tena angoly be mihitsy an. Misy fanala Dia ny jiro mandeha foana ka. Ouais, fanala mandeha be. Fa ny jiro mandeha, tsy tapaka mihitsy ny jiro. Izany hoe mafana izany ao an-trano izany amin'ny inona moa izany ny Nahita fiteny ilay an'izany? penalty tsy matin'i Messi izany omaly. Tse! Mahafinaritra Le anah penalty lery tsy na tsy matin'i mahafaty Messi penalty aloha. angaha. Rehefa maharesy dia efa tsy mampaninona anah e. Indraindray. Ça arrive. Indraindray koa nge, indraindray koa nge mba tsy mahafaty e. Zay ny eo Fa na izany manodina be le Argentine rangahy. Manao le Argentine na izany ary. Izy Sa ve le tafakatra Pologne io. ny tsy manao? Vadika biby rakaka. Aa. Pologne tafakatra. Fa na izany ary. Tsy dia Fa na manao ny izany ary tsika Pologne. manohana afrikana. Eh, malahelo Tsy dia manao an'ilay tsika ao Pologne. anatin'ilay collectif. Ohatran'ny tsy tazan'ny caméra mihitsy lery a. Ohatran'ny tsy tazan'ny caméra mihitsy Lewandowski. Le ekipa tena tsy lery efa resy tary amin'ny Star Academy a. Zao lery a mba tafakatra aloha dia hita eo e. Ary ahoana ny fahitan-dRagoty an'le Frantsa le ihany hoe nampiakarina ve sa tena mba nanao le Frantsa fa Aza mba ahoana ampiasaina amiko kosa fahitanareo zany ireny le PSG verbe ireny? nampiakarina zany. Le verbe nampiakarina mety le ma mba Ah, ohatran'ny ohatran'ny nampilalaovana daholo rangahy le ohatran'ny hoe nahita Barea zany aho nilalao teo. Za mahita ny Guendouzi mba manao mba le verbe. Efa mandeha anie le kajikajy e. Hoe naharesy azy tsika tafakatra foana fa avelao hilalao ireo bandy kely ireo. Fa tsy tian-dralahy ny resy mahalinika a. Allo. Hay, tapaka an, tapaka. Tsy tian-dralahy ny resin'i Tunisie kanefa mahafinaritra kosa le hoe Tunisie nandresy an'i Frantsa historiquement an. Hoe mba nandresy an'i Frantsa e. Eritrereto anie Fa firenena vaventy ve tsy mimetratra tsy ho resy mihitsy e. Tunisie nicontre tamin'i Barea. Arahaba tompoko, salama an. Salama e. Le mihitsy nanontaniana. Resaka jirama e. Ein, le jirama io. Izy io zany mba fa mbola tsy tsapan'ny mpitondra hoe ohatr'izao ny fahorian'ny vahoaka rehefa tapaka ny jiro fa ny azy mirehitra foana na tapaka ary ny an'ny olona rehetra dia tsy hita vahaolana mihitsy na iza mpitondra eo na iza. Satria ianao zao partie misy anao tapaka ny jiro nefa ny any an'ny zalahy mirehitra. Dia ahoana moa ny ahafantarana hoe manao ahoana marina moa ny fijalian'ilay vahoaka amin'ilay jiro tapaka lava? Miandrivotra ka. Eny aloha izy. Marina izany e. Ya, ok, mirary soa. Mankasitraky. Coucou Favia, rahoviana nareo zaza? Ie, kopa-tanana ho an'ilay namako iny. Ny ny fangatahana moa izany efa fangatahana foana. Mangataka jirama, aza tapahana mihitsy ohatran'ireny manampahefana ireny ny hopitaly. Ny hopitaly ny aza tapahana mihitsy fa. Nga tapaka tao amin'ny Befelatany? Ny ny ao Befelatany aloha zao le hatramin'le nitenenana teto iny de ohatran'ny tsy de tapaka intsony an. Fa Ny HJR indray misy za zao omaly nanao Tsy eo ihany ange ny hopitaly e. nanao rééducation de de tapaka teo amin'ny HJR. Soalandy Ankadivoribe 12 andro androany no tapaka ny jiro ary olona mitaraina eto mampiasa machine industrielle ao anatin'ny orinasa fivelomany. Mijaly. Reny moa tena mijaly reny e. Reny Ekena fa manao tsara ny cyber mety hoe hanao e. investissement amina resaka hoe panneau Groupe. solaire, Groupe, investissement amina panneau resaka solaire. groupe an, efa tsy maintsy ho atao izay, kanefa ny atao hoe investissement an dia tsy maintsy manao kajy ny say an, indrindra fa malagasy kely ny tena aloha ohatran manokana izany, rehefa mi-investir zavatra dia tsy maintsy manao kajy hoe ohatran'izay no niara-niainako Ny sy Ravototo. ny mpanao ny mpanao sakafo an, ny mpanao asa vy an, Panneau solaire ka. Ny reny reny tena mijaly. Mpivarotra trondro, allo. Arahaba e. Papa Laura. Miarahaba antsika rehetra ao Andrivo tao e. Miarahaba tompoko. Eh, salama e. Jordan miantso e. I Jordan. Ah, Jordan. Mankasitraka ny fialan'ny Jo. Sira mihitsy. Fa Zay vao tafiditra. Fanalavitra. Ah, tsy mifanalavitra. Raha fiasana mihitsy zay ka za mitazana anazy moa io fa mankasitraka. Ny ahy zany no mba Miasa fa aza lozana miantso anay fotsiny. Alefaso amizay ny resaka e. Hoe resaka. No mbako manana an'le rahalahy niantso teo aloha teo dia momba an'le délestage ao an-tanàna. Io moa zany efa firy tomaty moa nisy délestage zany tao an-tanàna. Fa zany hoe efa nisy tetikasa zao ny filoham-pirenena nanisan'ny panneau solaire be dia be no tsy mbola tsy hitako hoe mandeha ve ilay izy sa tsy mandeha. Mandeha fa amin'ny faritra sasany ihany anie. Mandeha, mandeha, tsy mandeha tsy mandeha. Ie. Ka raha ny tena marina tokony tsy hisy délestage intsony izany. Ah, ohatran'ny eny amoron'ny Gazagazaina Jordan foana. tsisy délestage. Ah, dia ny faharoa manarakaraka an'izay eo an'le sasany. Hoe maninona moa izany le sasany hoe miakatra be ohatran'io. Nefa 30 taona moa tsy miakatra izy izany dia zao izy miakatra be tonga dia aman'hetsiny aman'hetsiny aman'alina. Tena grave. Sao dia mba tsisy fanjakana koa nareo ao Madagasikara? Eo andrivotsika izao. Ah, tena marina izany sao dia mba tsisy fanjakana koa nareo ao Madagasikara? Misy ka ao ivelany eo izy akaikin'ilay tômôbila ilay quatre quatre ampitan'ny. Zaho aloha tsy mino Fanjakana an'ilay voalavo hoe angamba raha tsy diso ah. Any e? Ie. Fanjakana voalavo angamba. Tsy inoako aloha ilay hoe 30 taona izay tsy niakatra ilay izy e. Tsy Tsy mino fantatra izany aho. Satria manana namana manana trano eto Antananarivo niakatra io hofantrano io 20 taona lasa izay. Miarahaba. Ah? Allô? Miankina amin'le maty Antananarivo ao ny Espagne ve vao tafakatra sa efa tafakatra Ah, e? efa tafakatra izy ka. Ah, ah, ny resaka tableau ny Espagne mbola tsy tafakatra raha Antananarivo ka. Ah, raha ohatra ka. Hay ve, fa hoe miankina ange izany e. Miankina. Tao anatin'ny deux jours voalohany France ihany no tafakatra aloha. Amin'le resy. Ny fa tsy tadidiko. Ah, mbola ho resahana, mbola ho jerena eo e. Raha ohatra ka resy indray Allemagne, tafakatra ho azy ange izany i Espagne. Ah, ka hoe miankina amin'izay match rehetra hariva izany. Ah. Namany efa tafakatra izy aloha. Allô, allô, allô. Mihaino anao tompoko. Allô. Eny. Arahaba. Ritra. Eny tompoko. Io, miarahaba anareo daholo tompoko. Salama tompoko. Ah, resaka fifamoivoizany Monsieur Gottlieb teo. Eny tompoko. Dia ohatran'ny tonga saina hoe eto Madagasikara ihany angamba manerana izao tontolo izao an, misy lalànan'ny fifamoivoizana iainana amin'ny lovantsofina. Ohatra, raha eo amin'ny rond point eo Antaninarenina izany izao ianao dia mandeha ilay auto école dia eto priorité à droite an, intersection sans signalisation. Ohatran'ny eo Antaninarenina. Dia aletik'ilay mpianatra ao anatin'ny lohany izay fa tsy mba hita panneau izy. Ohatra hoe eo amin'ny lalana eo amin'ny restaurant Le Rossini iny, tsy haiko na hitanareo ho any amin'ny Maison de la Réunion. Ah, etsy Soraka. Misy intersection eo aloha eo. Isam-bolana eo tsy maintsy misy accident anankiray tena grave. Dia tsy mba misy ezaka kely ve hoe asiana panneau CD kely ilay avy aty amin'ny restaurant Le Rossini io satria eo tena priorité à droite. Mivadika atsy amin'ny sucette ianao an, mifampijery ilay chauffeur hoe iza ny handeha satria lovantsofina ilay izy. Mankasitraka indrindra tompoko. Tena mahampime ahy ilay hoe lovantsofina no entina ny hono. Ahoana hono? Dia aiza indray izao no prioritaire? Aiza indray izao no tsy prioritaire? Dia eny e, izay avy any amin'ny faritany aloha ka tonga eto dia mijanonjanona fantatra be avy any Toamasina ry mitondra fiara iny na avy any Mahajanga na avy aiza Antsirabe. Lagy be ary havana a! Mijery amin'ny internet aho ko anie point de point groupe rehetra ato a! Dia ny groupe E a, lasa Brésil ny ato. Tsy hita ny nalehan'i Allemagne sy Espagne. Allô. Eny tompoko. Tapaka ve? Tapaka ve ry Antsa? Tapaky ny antsonao iny miverena a. Malalaka ny fotoana. Aza adinoina fa. Hita amin'ny masonareo, anareo izay manaraka mivantana, misy sary mandeha mety efa talata sy alakamisy eo ny Softido, ireo manoloana anay ireo, ireo ilay horonan-taratasy fifirana. Ka indray izao dia tsy ho tezitra amiko indray ianareo an, fa ireo izy ireo, Softido ny anarany. 4331 Salama Gauthier. Inona, arahaba. Allô? Eny tompoko. Maheno, afaka miteny ve? Afaka miteny. Momba ny resaka Jirama angaha, ny Jirama an, ohatran'le tsy fahombiazan'le mpitantana mihitsy no tena marina e. Le hoe mpitantana zany tsy misy manana résultat le izy fa ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe diplômé dia asiana mpitantana dia dia résultat eo dia eken'ny vola eken'ny besinimaro daholo na mety na tsy mety. Io raha misy vidéo mandehandeha any amin'ny any amin'ny eny amin'ny tambajotra eny amin'ny FB misy kabary tenin'i Hery Rajaonarimampianina miteny hoe manana groupe milay be dia fananiana ilay groupe milay be ny Jirama fananian'ny mpitantana simbaina ilay izy mba hahafahana mividy piesy hahafahana manao achat hahafahan-dry zareo manao ohatran'ny hoe achat illicite e. Dia lasa lasa ohatran'ny hoe ilay vahoaka no mijinja ny vokany. Mety mihitsy ilay amiko ohatran'ny hoe mety ilay ilay audit ataon'ny ministra hoe hoe iza avy no tsy manana résultat ao dia iza no tokony higadra, tokony aseho vahoaka mihitsy hoe ireto ny olona nampime tao fa manjary ho anatry ny sasany. Any amin'ny branche hafa io mbola mandeha mihitsy. Any amin'ny Air Mad koa ohatran'izay koa manahaka an'izay mihitsy ilay situation. Eny oa. Ka tokony havoaka ho hitam-poko iraisam-pirenena hoe iza no tsy nety, iza nety mba hofahan'ireo olona vaovao izay hiditra hatahotra mba hanana résultat fa manjary lasa ohatran'ny hoe karamaina fotsiny Rakoto hitantana nefany tsy manana résultat mihitsy Rakoto. Ny avantage sy ny karamana Rakoto nefa amin'io midangana be ohatran'iny hoe vola vola malagasy ihany no ialana amin'ny vola malagasy ihany no ialana amin'ny laniny amin'izay zavatra izay nefa karamaina ohatran'ny hanimba an'ilay économie Madagasikara. Ya. Ankoatran'izany ny facture midangana. Izay le fahaizana hihaino ahafahan'ny modestie anaty teknika, izany hoe ny olona mahay eto Madagasikara tokony hanana fanetren-tena mahatsapa ny obligation de résultat ary mihaino ny tsapany fa mahay noho izy. Allô. Allô. Eny tompoko. Eo, salama daholo e. Arahaba. Salama. Ie, resaka fifamoivoizana goty teo. Eny. Fa le rano eo an-drano, le rano, le lalana eo Andranotapahana amin'izao dia mandrevo be ny fotaka. Aia? Eo Andranotapahana. Amle amle mbola misisisika ireny? Eh, amle mbola misisika, amle nototofana le ohatran'ny nasiana bizo io dia avy eo nototofana tany dia. Ah. Mandrevo be mihitsy ny fotaka io hatramin'ny omaly dia tsy azo, omaly alina aloha tapaka mihitsy ny lalana tany. Satria misy an'le car, misy an'le car personnel ireny nitsoka teo. Dia ny mankany Ambohidratrimo ahoana le ty a? Dia ny mankany Ambohidratrimo a, tsy maintsy miava aty Ivato mivoaka ny taxi-brousse sy ny Mandeha rehetra rehetra. Budapest? Oh! Eh, any am Budapest. Tany am Budapest koa mbola tapaka indray satria nisy camion bloqué indray. Dia tsy maintsy aleha avy any amin'ny ferme d'Ivato iny ny lalana. Ilay any amin'ny ferme d'Ivato anefa tena fotaka be mandrefo. Tomobile firy? 11 izay no taraiky tany omaly efa ho adiny roa. Fa tsy mifanosika Mbola tsy fantatrao izany hoe tafakatra i Argentine? Mbola tsy taf. Ie, dia izay fotsiny ny fampitam-baovao kely fa tena na mandeha tongotra ara hono tsy afaka atao omaly. Kay tena. Hono a, hono izay, hono izay, izay. Rano any anaty rano ange izany sisa. Raha Jean Louis ohatran'ny tafody ainga. Izay fa mirary soa antsika rehetra. Mankasitraka tompoko. Io. Izany lalana sampanana efatra Andranotapahana izany ho antsika rehetra tsy mahafantatra ny toerana dia avy ety Talatamaty dia misy ny miankavia amin'ilay lalam-baovao any ambadik'i Talatamaty dia misy ny miditra anaty pavé anaty Alatsapin mankao amin'ilay hoe Fitroafana mivoaka aty Mandrosoa Ivato dia ny iray miakatra mankeny Mandriambero Ambohidratrimo eo amin'ilay quatre chemin atao hoe Andrano-tapahana dia Mamboatra ry zareo satria mety hisy rond point eo an, mety misy turn over tsy fantatra izay atao eo aloha. Vao ny olana, vao ny olana, fa aza ny omby fotsiny. Velona kely Ragoty e. Ah, salut. Ah. Voalavo. Ah, misy misy ah voalavo. Misy anona zay rangahy tato amin'ny groupe-nay tato Manakara tato. Tantaraiko anareo ilay zavatra niseho an, tao Manakara omaly io zavatra niseho io. Mahalay tsy haiko na maraina izy io. Nisy olona mpamaky trano zany andeha hiditra ao anatin'ny trano. Dia io mpamaky trano io efa ambenan'ny tompon-trano foana isan'andro zany. Dia karatsana tamin'ny antsy. Rehefa avy eo zany, ya ya zay mihitsy ilay izy. Dia tsofoka dia efa embenan'ny olona foana zany izy io isaky ny hanaraka ny fanazavana ato anatin'ny groupe zany. Dia iza ara zany, ahoana? Dia lasa omena tsiny indray zany ilay tompon-trano miaro tena aloha hatreto raha ny fijerevana ny sondage ny commentaire. Dia ao aminareo zany zany mba hoe mba mitady ny avis anareo aho zany mba inona ny fandraisana, inona ny eritreretinareo amin'izany an, inona ny position anareo amin'izany. Andeha hangalatra ilay olona mitsofoka ao an-tranonao an, dia ny karetsaka iny dia tafiditra tao ny tanany, dia tapahanao avy aty anatiny ny tanana avy aty am, dia taraiky ao amin'ny tranonao ao zany ny tanany kely. Dia enao indray no mahazo tsiny rehefa avy eo, nefa henoy tsara fa ny mpangalatra ary rehefa tsy mahazo ny zavatra tiany atao izy eo ka manelingelina anazy ianao dia ho vonoina ianao ao an-tranonao ao. Tsy haiko na miombon-kevitra aminà nareo amin'izay fotoana izay fa tena efa nisy izany zavatra izany ary tena efa nisy an. Ianao indray no vonoiny an rehefa tsy mahafa-po anazy an ny zavatra tokony alaina ao anatin'ny trano. Commentaire nefa ato hoe de nga tsisy sazy afatsy zay mihitsy no tokony omena an'ilay izy, hiandry anao an'inona? Hiandry anao efa tsoboran'ny antsy ny tendanao? Ho vetavetainy ho vetavetainy eo amin'ny masonao eo ny zanakanao? Na hoe ho alainy daholo de eo izy ohatran'izay ilay zavatra misy zany. Fa ny sentiment ntsika Madagasikara zany mbola mila mijery zavatra logique tsara tsika fa tsy hoentin'ny terem-panahy fotsiny dia hoentin'ny hoe mitsetsetra fotsiny. Ny olana tsapako ilay mifampitaiza amin'ilay toetra ohatran'ilay resahan-dRainibozy teo hoe raha mba manitsy ianareo tsy mahay mijery baolina sy miady hevitra amin'ny baolina dia ohatran'ny tena no rarafan'ny ny angaha tsy misy hevitra Miarahaba ratsy izany. Zoky Gottlieb. Arahaba. Angamba Rainibozy. Salama. Ah, Canada fa tsy tafatsoa. Avy aty Maurice miantsy any e. Zay vao mba Mahita baolina tafiditra amin'izay. kely indray. Efa nahita amin'izay fa misaotra. Ny zavatra mba tiako lazaina zany dia zao e. Mijery vaovao aho, mijery Facebook, tena nalahelo aho rangaha reto mijery a. Bandy kely iny aho ohatry ny hoe nisikotra varavarana sa naninona dia notapahan'ny olona ny tanany, tena manan-janaka lahy fa manaikitra ny foko izy a. Marina fa hoe misy fahadisoana iny bandy kely iny, mety misy zavatra tsy nety nataony fa tena tsy maintsy izay mihitsy ve ilay sazy tsy maintsy nampiharina hoe asorina ny tanan'ilay zaza? Zay ilay resaka teo. Tena mampalahelo ilay zavatra fa tokony hoe misy tompon'andraikitra zany mijery zavatra ireny zany, zavatra tena misy tompon'andraikitra tokony manara-maso akaiky mihitsy fa mampalahelo ny toe-javatra ohatran'ireny. Ny avenir-n'ilay zaza ray manontolo zany tonga dia efa simba aloha eo amin'ny fiainany nefa ny mety hoe zavatra azo ifampiresahana na mety hoe zavatra mety hoe sazy hafa no tokony hampiharina. Fa mampalahelo le izy fa tena tokony ho jeren'ny tena tompon'andraikitra mihitsy io zavatra io zany malahelo za Azonao averina kely 15 secondes ve inona le zavatra nitranga raha azonao averina 15 segondra kely le tantara. Jereko le izy tao anaty Facebook hein ohatry ny hoe io bandy kely io zany ohatry ny hoe sikisikitra ny tranon'le olona de hitan'le olona tratran'le olona zay zany ny filazan'ny olona ao anaty Facebook fa ny tena moa zany tsy de mahita maso any fa hoe zavatra tantara mandeha ao anaty Facebook io fa mampalahelo le izy e. Zay na n'inon'inona zany zavatra antony tiako tenena n'inon'inona antony Tantara marina ve aloha ilay mandeha anaty Facebook aloha? Izany hoe raisintsika amin'ny ampahany izany ilay tranga fotsiny en l'espèce. Ka raha vao amin'ny ampahany dia manahirana be ny Dia resaka. difficile d'interprétation. Fa raha ny fahazoako azy indray dia hoe efa niandry ilay tompon-trano amin'ny antsy lava maranitra tsara mihitsy ka raha vao tafatsofoka ny tanany le mamono le karetsaka eo mampamangy eo Maurice eo e, tonga dia nikaratsana le tanana. Izany hoe aiza no ahalalan'le tompon-trano hoe zaza io na olon-dehibe io na iza io fa rehefa mangalatra dia. Fa le izy marina ny côté misy zavatra jerijerena matetika. Le olona koa tsy efa leom-boananana e. Efa leo izy fa misy mamaky foana kosa ve ny trano no tsy endrasany kendry tohana fotsiny amin'izay. Zao ary ty ara zavatra eritreretiko anankiray teneniko antsika. Ty zavatra anankiray teneniko antsika. Ho asiako inona ity fanapahan-doha taloha ry Raibozy? Fla! Avy tady hoe fla fotsiny izy. Le milatsaka le. Ay, échafaud. Raibozy koa tsy inona ary ny ananana anao raha tsy mba tadidinao. Échafaud. Tsy haiko ny anarana. Misy an'le fanapahan-doha be ireny an, ho ataoko ao ambadiky ny varavarana. Échafaud zany e. Zany hoe tsy eo aho zany. Hein? Tsy échafaud le izy ka. Pirimaso flotata hein. Tsy maintsy hiteny indray Razosy hoe Razosy a, inona ny anaran'le fanapahan-doha latsaka be le antsy be mavesaka be iny. Eny hoa Dia échafaud. milatsaka iny raha vao misy misikisikotra le varavarana fa tsy eo le tompon-trano a. Tsy eo le tompon-trano a. Fa izy kosa efa miteny hoe sokisokiro anie varavaranay fa hilatsaka ao ambadika ao le guillotine. Guillotine. Eh, alefa koa le guillotine. Eh, mba anjaran'ny ankizy indray izao. Atolotr'i Live Prod, Eau Vive ary Beastor ho antsika. Ilay fety ngôza indrindra ho an'ny ankizy. Cirque Momota ngôza be antsoina hoe Ilay spectacle goavana indrindra ho an'ny ankizy ny alahady 18 décembre manomboka amin'ny 2 ora sasany tolakandro ao anatin'ny Palais des Sports Mahamasina. Misy clown dia misy mpandihy dia misy olona misidina ambony a dia misy mi-jongle aty ambany. Billets 7000 ariary, réservation 20 000 ariary, 15 000 ariary. Hivoaka ao amin'ny Super Musique Analakely, partenaire Bootchou, Mom Kids, Cat Express. Festif. Sponsor officiel Salto Kids, partenaire média RDJ. Ty mba nanao sauf Tito azafady. Merci a. Hay sauf Tito, ahoana zany ny fandehan'itony zao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalevadevaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba hindramiko kely aloha izany papier toilette sauf Tito anao izany e. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidoo. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Koba haino, koba haina, raha mahita ianao, zarazara ny lalana, fatapatany ny anarana, isa roa telo. Koba haina akondro. Koba haina fraise. Koba hay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Koba hay, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. SK Melody vous présente Big MJ. Big MJ au grand complet ce vendredi 2 décembre à partir de 21h au SK Melody Mandjambe. Paf 20 000 ariary, Reza 30 000 ariary. Vente de billets, Super Musique Analakely. Infoline 034 03 767 16. Grand cabaret tropical avec Big MJ. Soirée unique et exceptionnelle au SK Melody. Ce vendredi 2 décembre à 21h. Partenaire Quête Express. Partenaire média RDJ. Yama! Fantatrareo ve fa miverina ny yaourt Yama? Andramo fa tsy ilay taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay ankafizintsika, mitondra hery sy tanjaka. Ilay yaourt manampy anao hiatrika ny tontolo andronao e! Misy tsiro vanille, fraise ary coco. Natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 800 ariary monja. Yama, ilaiko tsotr'izao. Yama! Ary Fitia no anarako. Nanampy ahy teo amin'ny lafiny fikitrakitrana cloud computing ny formation WS Restart izay natrehako tao amin'ny Orange Digital Center. Nanomana sy nanoro ahy ihany koa ny teknika isan-karazany entina hiatrehana ny tontolon'ny asa. Nanamafy ny fahalalako mahakasika ny administration système sy service WS tena fampiasa ilay fiofanana. Koa manentana antsika tanora ohatr'ahy izay liana amin'ny tontolon'ny teknolojia hanovo fahalalana maimaim-poana. Tsidiho ny pejin'ny Facebook Orange Digital Center Madagascar. Orange. Efa mamanitra ny fety sady ry reto a! Andao tomboka dieny izao ny fiantsenana e! Eo amin'ny garan'i Soarano misy tsena be miavaka anomanana ny fety manomboka ny 30 novembre hatramin'ny 3 décembre ho avy izao, izay ahitantsika entana vaovao sy malaza ary tena ilaina amin'izao vanim-potoana izao. Tsy ho diso anjara ny ankizy, ireo tsy salama sy ireo mpitia misakafo. Eo anoloan'ny garan'i Soarano Analakely ary ny fotoanantsika manomboka ny alarobia faha 30 volana novambra hatramin'ny sabotsy faha 3 volana desambra ho avy izao. Tongava maro ary fa tsy misy ny vidim-pidirana ary ny vidin'entana mora noho ny any mahazatra anao. Partenaire, The Blessing Health Bypass. Partenaire Média, RDJ. Jusqu'au 15 janvier, tentez de gagner avec notre grand tombola fin d'année une superbe voiture. Participation valable pour tout achat dans tous les magasins Cosmos et sur le site www.cosmos.mg. Aussi, profitez de nos offres promotionnelles. Possibilité d'acheter à crédit avec l'offre Crédit Cosmos Mirinch. Achetez maintenant et payez en 2023. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite. Un service après-vente professionnel. Cosmos, votre partenaire de confiance. Tsy hay kaiamba. Antsahamanitra alahady 4 desambra amin'ny 3 ora tolakandro. Fampisehoana goavana iarahana amin'i Jean Kely sy Bast, Dada Samy Malagasy, Christin Egebaest, Rochely, Charles Martin, Simon Randria, Zozo Mananjara, Jackie Edmé, Raymond, Julia Ramini, Coco Tavaratra, Prince Lucasa. Billet simple 5000 ariary, fan zone 12 000 ariary, réservation 20 000 ariary. Toerana fivarotana ny tapakila, Super Musique Analakely, chez Gigi Pass Sainte Famille Mahamasina, Mada Hotel Andavamamba sy 67 hectares. Partenaire média RDJ. Fanazavana fanampiny 032 66 598 73 034 14 315 41. Yama! Fantatrareo ve fa miverina ny yaourt Yama? Andrafo tsy le taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay ankafizintsika, mitondra hery sy tanjaka. Ilay yaourt manampy anao hiatrika ny tontolo andronao e! Misy tsiro vanille, fraise ary coco. Natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 800 ariary monja. Yama, ilaiko tsotr'izao. Yama! Wow! Fahitalavitra, frigo, micro-ondes, cuisinière, hatramin'ny fer à lisser. Hita ato amin'ny magasin Sidef avokoa ireo fitaovana rehetra ilaina amin'ny andavanandro. Tsy izay ihany fa azo atao ihany koa ny mividy ireo entana ao amin'ny tranonkala www.sidef.mg ary maimaim-poana ny fanaterana azy eto Antananarivo sy Toamasina. Tena afa-po aho! Ianao koa, manatona ny magasin Sidef Soanierana, Akorondrano, Radiola Soarano ary Toamasina na tsidiho ny www.sidef.mg. Sidef, une garantie de qualité. Mandritra ny Coupe du Monde, ny Commune Urbaine Antananarivo sy ny orinasa Star manolotra ho antsika Village World Cola! Manomboka ny 3 desambra ka hatramin'ny 18 desambra eo amin'ny terrain basket Stade Barea Mahamasina. Manomboka amin'ny 2 ora tolakandro mandra-pahavitan'ireo lalao rehetra. Ho hitantsika amin'izany fandefasana mivantana ireo lalao baolina kitra, fan zone goavambe, karazana animation foot, jeux vidéo, baby foot, show foot freestyle sy kilalao isan-karazany mety azahoana loka tsara be miaraka amin'ny World Cola! Fampisehoana miaraka amin'ireo artista isan-karazany, Dalvis, Mad Max, Basta Lion, Stephanie ary Samuel. Fanentanana, Baron! Tsy misy vidim-pidirana. Magasin Aigle d'Or vaovao eo Analakely, ao amin'ny immeuble Urbania, eo akaikin'ny Hôtel Le Glacier. La Grande Braderie de Madagascar, du 21 au 24 décembre, au stade Pagé Mahamasina. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra. Mandray vahiny? Ano anona aloha vetivety, Kaiamba, Kaiamba. Tsy ahy Kaiamba izay hitranga amin'ny alahady izao amin'ny 4 desambra manomboka amin'ny 3 ora tolakandro miaraka amin'i Jean Kely sy Basta, Dada Samy Malagasy, Christian Egebaest, Procelia, Jacques Edmé, Raymond, Julien Rasman, Coco Tavaratra, Prince Lucasa, Simon Randria, Charles Julien Martin. Rasman. Julien Rasman. Julien Rasman. Ah, Julien Raminia. Julien Raminia. Toerana ivarotana ny karatra dia Super Musique Analakely ao amin'ny chez JJ Face Sainte Famille Mahamasina dia Kitonotono Akorondrano dia Mada Hotel Andavamamba 67 dia toerana tsotra 5000 ariary dia fan zone 12 000 ariary dia réservation 20 000 ariary. Hisy ny pré-vente ho an'ny tapakila rehetra sy ny fan zone hetsika iarahana amin'ny Baobab Prog. Ah, izay. Eny ary an. Ny vahintsika ary dia efa io izy araka ny filazana teo. Avy eo Ahoana? ISTS tena? Aha, ISTS, Ah, ny maitso mavo Maitso mavo be ery Andoranfotsy. Inona ny vaovao no fombininao Andriamatoa? Ie, faly miarahaba antsika rehetra tao amin'ny plateau Andrivotra aloha sy ireo mpihaino rehetrarehetra amin'izao ora izao. Dia tonga eto ny avy ao amin'ny ISTS, Institut Supérieur de Travail Social, hiteny amintsika hoe mbola mitohy ny fisoratana anarana amin'ny concours hidirana taona voalohany amin'ny 12 décembre 2022 moa izany ilay concours, dia 9 décembre ny fara fisoratana anarana raha te hiatrika an'ilay concours. Ny ISTS moa araka ilay anarany teo, Institut Supérieur de Travail Social, dia sekoly ambony tsy miankina katolika izy io, manofana ny tanora ho lasa travailleur social ao aorian'ny bac. Izany hoe ilay travail social izany an, fampivoarana eo amin'ny lafiny ara-tsosialy sy maha olona moa izany ilay tena atao ao amin'ny ISTS. Dia accrédité ny ISTS an, izany hoe standard international ny diplaoma izay rehefa mahazo diplaoma izany avy ao dia manan-kery n'aiza n'aiza eto an-tany, maneran-tany ny diplaomanao amin'izay fotoana izay. Dia manaraka ny système LMD ny ISTS an, licence 3 taona, 5 taona ny master dia 8 taona ny doctorat. Fa ela dia ela. Aha. Dia oviana nanao promo efa nivoaka ohatra hoe nivoaka dia nandeha teny amin'ny tsena niasa amin'izay? Efa nisy? Ie, ie, efa betsaka, tena efa betsaka satria efa 62 taona izao nisian'ny ISTS an, tamin'ny 1960 izy io no nisokatra. Dia tena efa maro. Misoko mangina fa mahavita azy. Izay indrindra. Izy io moa tsy dia tena nanao ohatran'izao moa izany izay teo aloha hoe mamonjy salon des étudiants moa tena fanaonay nanao foana izay tamin'ity taona ity sy ny fandehanana taty amin'ny plateau radio sy ny télé fa noho ny zava-misy moa izany ilaina ny tena ilaina ny travailleur social eto amin'ny firenena, ilaintsika eto Madagasikara be mihitsy dia Io mitovy amin'ilay urbaniste sy ilay resaka ilay teo e. Dia Ka za mangataka Andriamatoa hoe mba lazalazao le asa miandry amin'izany hoe travailleur social zany na dia hoe fehezanteny dimy fotsiny aza raha be indrindra. Aha, ie. Ny asa miandry moa izany an, araka ilay lazaiko teo fampivoarana eo amin'ny lafiny ara-tsosialy sy maha olona. Dia ny asa miandry izany an, dia izay hoe mitondra développement eo amin'ny fiainan'ny tsirairay na mety ho communauté io na olon-tokana na mety olona caractères spéciaux izany hoe ilay olona manana kilema ireny an. Mety ho kilema ara-batana io, mety ho kilema ara-tsaina. Mety ho kilema le rasta. Dia izay no tena no miantsehatra ny travailleur social. Afaka miasa izany ianao amina karazana organisme international ireny toy ny branche ny ONU iray manontolo, ny UNICEF, ny PNUD, ny FNUAP, ny Banque mondiale, ny FMI, satria izy ireny dia travail social maneran-tany ny zavatra ataon'izy ireny dia afaka misehatra amin'ireny ny travailleur social avy eto Madagasikara raha mianatra ao amin'ny ISTS ianao. Dia afaka ihany koa misehatra amin'ny grand projet ireny, ohatra hoe Fidy, Water Aid, Care sy ilay mpitondra projet eto Madagasikara ireny dia afaka hiasan'ny travailleur social daholo. Dia tsy voatery ihany koa moa hoe miasa aman'olona fa tsara ihany koa mianana ho an'ny tena ary efa ataon'ny fianarana moa izany anatin'ny fianarana ny hoe ahoana ny fomba hananganana raha te hanangana ONG izany ianao na association na centres sociaux ihany koa izay mety miahy ny tanora na ny ataontsika hoe enfants de rue ireny izao, izany izao centres sociaux tena mandeha be amin'izao miahy ny enfants de rue, ny orphelins sy ny ohatran'izany ireny dia ianaranao ao daholo izany. Mankasitraka amin'izay. Dia misy vina mandeha ara-daty ve izany izao ankoatran'ny hoe amin'ny faha-sivin'ny volana desambra ny fara-pisoratana anarana, amin'ny faha-12 dia vao manomboka, misy zavatra hafa ankoatr'izay ve? Ireo moa izany aloha ny daty tena tsara hotsarovana aloha izany raha ny akaiky indrindra, neuf décembre ny fara fanaterana an'ilay dossier raha te hiatrika an'ilay concours, ny 12 décembre ianao. Ny rentrée moa izany dia amin'ny volana janvier, 16 janvier ny rentrée satria de janvier à décembre ny rentrée universitaire dia any izany no tena manomboka mianatra ny izay tafiditra première année izany hoe afaka amin'ilay concours izany. Dia eny Amandrimena Iavoloha no misy ny ISTS, misy trano mavo lehibe izay eo misy soratra hoe Amphithéâtre Antsa ISTS. Marihako kely hoe io ihany koa ny amphithéâtre ngeza indrindra raha eto Antananarivo aloha. Sady tsara. Sady tena Sady tsara. misy fiomanana ao ambadika fa iny moa an'ny mpampianatra sy ny mpianatra resaka hafa io fa. Ie, misy ihany koa eo amin'ny ao anatin'ilay amphithéâtre eo an, indraindray tsy dia manana an'izany isika eto Madagasikara angambany an, ilay fanaovana traduction ireny, izany hoe mitovy amin'ilay ohatra hoe Rehefa ilay mivory ny manao vondrona fivoriana any iraisam-pirenena ONU ireny, aha, dia misy an'ilay traducteur ireny an, dia misy an'ireny ao amin'ny amphithéâtre ny ISTS eo, amphithéâtre Antsa ISTS an, trano mavo lehibe ilay izy. Dia eo ampitan'ny pharmacie du Palais izay angamba no repère akaiky indrindra. Raha miainga Analakely ianao dia 137 ny bus an, raha miainga 67 dia 187 na 172 dia eo amin'ny arrêt Mandrimena miala dia vao mitraka ery an-tampon'ilay fiakarana kely ery ny masonao dia eo tonga dia tazana eo ilay trano mavo dia ao ny ISTS. Dia ho anareo izay liana te hiditra amin'ny, te hiatrika an'ilay concours an, dia ho tononiko eto ilay laharana tarobia azahoana ny ISTS an, 034 34 427 88. Very kely an, 034 34 427 88. Dia alefanao sms eo fotsiny hoe inafika ilay dossier ilaina satria misy dossier karakaraina raha te hiatrika an'ilay concours an, izay ilay dossier aterina 9 décembre farafahatarany. Dia alefanao sms eo fotsiny hoe inona avy ilay dossier dia misy mamaly ao ianao hoe ireto daholo ilay dossier ilaina. Na mandefa hafatra miafina ao amin'ny pejy Facebook-n'ny ISTS an, ISTS-Institut Supérieur de Travail Social, dia misy mamaly amin'ny hafatra miafina ao koa ianao raha toa ka liana. Dia mirary fahombiazana ny fiarahana miasa amin'ny fiangonana katolika ve ao tsara zany satria any ny fiangonana katolika izy io? Ie. Izy io moa no tena marina an'ny congrégation Filles du Cœur de Marie, izay no tompon'ny andry masera zany an, ie katolika izy. Dia mazava ho azy ny fiaraha-miasa amin'ny fiangonana tsy maintsy misy moa Diplôma katolika zany ny eo fa zany hoe eken'ny fanjakana. Ie, ekena ny fanjakana satria accrédité izy io araka ilay teneniko teo. Efa 60 taona mahery izay no nisiany e. 60 taona ekena. Ary tsy ny eto amintsika ihany fa izay ilay lazaiko teo hoe eran'izao tontolo izao amin'ny maha accrédité anazy. Satria efa université izy izany. Institut supérieur izy, institut supérieur izy an, fa en confessionnal amin'ny Université Catholique de Madagascar na Manao ahoana ny UCM izany. saram-pianarana? Ny saram-pianarana Lafo a! Tsy lafo ka! Natao faran'izay mirary ny saram-pianarana. Ohatran'izay koa anie le lazain'i lerony amin'ity hetratrano ity e! Ah, izy ity aloha tsy mitovy amin'ilay hetratrano fa tena natao faran'izay mirary, hazavaiko kely satria manana partenaire maro ny ISTS Dia amin'izay izy hoe manofana ny tanora ho lasa travailleur social izay an, dia manana bailleur ny ISTS. Dia ny mpianatra izany rehefa miditra ao an, dia tsy ny mpianatra irery no mandoa ny écolage-ny fa misy ampahany izany alohan'ny mpamatsy. mpamatsy an, dia misy ampahany ihany no alohan'ny ny mpianatra izany. Tsara kosa izany. Fa ny ahy ilay averiko teto iny foana dia mbola averiko ihany ilay fanontaniana hoe, hoe fa nareo ve Ahoana moa izany ny teny malagasy? Mametraka, placer, mi-placer ankizy rehefa vita ny fianarany. Nareo ve mahita lalana ho lasa boursier izy na boursière? Misy université miara-miasa aminareo ve any ivelany? Ie, misy université miara-miasa any ivelany. Izay moa anisan'ny tsy maintsy misy izay raha te hahazo ny accréditation dia misy université tokoa miara-miasa any ivelany toy ny ISTS ihany koa ny anarany any Lille no misy azy, Institut Supérieur de Travail Social de Lille ilay izy miara-miasa amin'ny ISTS, ao à Maurice ihany koa ny IRTS dia miara-miasa akaiky amin'ny ISTS aty Madagasikara, izany hoe raha te hanao transfert ianao dia misy moa fiaraha-miasa amin'ny université zany. Fa raha vita soamatsara ny fianaran'ny ankizy dia nareo afaka mametraka azy? Ny mametraka aloha amin'ny maha travailleur social ny travailleur social dia izy ilay mandrisika, mampirisika ny olona zany hanana atao hoe ahoana moa zany filazana izany, aleo tena, autonomie moa zany ny filazan'ilay izy an. Dia mba raha te hitondra autonomie eo amin'ny fiainan'ny olona dia ianao mila autonome aloha voalohany. Dia ny fianarana tsy hoe mametraka hoe ity ny asa dia ateriny eo hoe eo ianao mipetraka fa amin'ilay nolazaiko teo hoe maro be ny partenaire dia maro be ny. Fa nareo misy ifandraisany amin'ilay fianarana assistante sociale etsy Antanimena? Ie, misy ifandraisany tokoa satria io ny STS taloha, ESS izy taloha teo Antanimena, Ecole de service social taminy izy vao nisokatra. Zay vao miverina ao an-tsaiko. Ay, Ecole de service social teo Antanimena. Efa mbola tanora loatra ohatranay. Fa tamin'ny nanomboka tamin'ny 2005 izy no lasa institut supérieur dia nifindra teny Antanimena. Eo Antanimena tsy misy intsony satria io ihany no nifindreny. Ay, mazava. Mazava amin'izay fa fa ela be nanitikitika azy zay satria satria le ankizy tao reo tsinona ny nisy fotoana niara-niasa taminay. Izay teneniko io a. Dia izahay ilay mpitondra atao hoe camp de vacances ireny. Dia maromaro izahay no niara-niasa tamin-dry zareo iny, eo ny Semiam moa laïka, eo ny Marolefa katolika, dia ny Fipmam protestanta. Dia niara-niasa be dia be tamin-dry zareo izahay amin'ny fitondrana ankizy sy ny anona fa hay ve nivadika io ilay izy izany. Dia hay mahafinaritra. Dia asio ara fanentanana ny laharana, ny pejy izay mety azo ahita. Dia vita fa mbola misy vahiny ankoatra Sao dia somary mihoatra kely ny fotoana. Ie, dia manentana antsika tanora izany izay manana bacc. Tsy misafidy série ana bacc fa mety foana satria izahay mi-assure concours anazy. Tsy mifidy série izany. Tsy mifidy série fa raisinay foana. Amin'ny 12 décembre ny concours, dia 9 décembre ny fara-fanaterana dossier. Dia raha tianao ho fantatra hoe inona daholo ilay dossier dia ity ny laharana tarobia efa akaiky kely fa vonjivonjeo an, satria amin'ny herinandro izany ko. Amin'ny herin'ny zoma, amin'ny zoma heriny, amin'ny herin'ny zoma izany izy io an, dia tena efa akaiky, tena efa akaiky kely ilay fotoana, dia ity ilay laharana tarobia 034 34 427 88, 034 34 427 88 na ao amin'ny pejy Facebook ISTS tiret Institut Supérieur de Travail Social, na ihany koa ny tena tsara tonga amin'ny vatana eny ianao amin'izay mahazo fanampanazavana feno tsara, eny amin'ny Andramena Iavoloha misy ny ISTS eo ampitan'ny Pharmacie du Palais dia rehefa tonga ao ianao dia misy mandray foana ao. Fa rehefa tena tsy hitanao ilay pharmacie tena haingana indrindra dia ilay Total ngeza be io. Ahay, Total eo, eo mihitsy moa ny arrêt bus rehefa hoe arrêt Mandrimena dia eo amin'io Total io mihitsy no miala. Ho anareo eny amin'ny faritra Andoharanofotsy iny izany loatra misy ny tsy salama avy maka fanafody avy any amin'ny dokotera ka mitady pharmacie nareo dia eo ampitan'ny STS misy ny pharmacie. Eo ampitan'ny Total. Mankasitraka rangahy. Mankasitraka anareo nampivahiny teto dia mirary soa antsika rehetra, mirary tontolo andro mahafinaritra. Atsipy ara ny cabaret inédit miaraka amin'i Luc, Lily, Gottlieb mitarika Vokinina atolotry ny CHRD Mahitsy, fikambanan'ny mpiasan'ny fahasalamana ao Mahitsy manolotra antsika rahampitso manomboka amin'ny 8 ora alina cabaret ao amin'ny Espace Ma Antongombato Mahitsy ao amin'ny Espace Ma Antongombato Mahitsy mitarika Vokinina hanao ny hira isan-karazany izay ankafizintsika ao anatin'ny izany kalokalo takariva izany, misy ny hira gitara, ny hira clavier, ny hira kalon'ny vahiny, ny hira ankehitriny, ny hira ambony tamboho, ny hira ambany tamboho, ny hira ambany fandriana, ny hira ambony fandriana ka dia tongava maro isika manotrona ny CHRD Mahitsy eny amin'ny Espace Ma. Ny fampahatsiahivana antsika rehetra rehetra dia amin'ity andro anio ity no andro iraisam-pirenena ho an'ny ady atao amin'ny aretina mitondra ny lohatitre hoe sida. Fa efa lasa miha-mitombo dia mitombo ilay izy izao ary ny any amin'ny faritra Mahajanga iny no tena mitana ny lohalaharana eto Madagasikara dia mila mitandrina ihany fa mandady be ilay trambon'io sida io a. Na dia izany na tsy izany ara dia. Ity aloha anankiray ary azafady e, alohan'iny an, alohan'iny fa aza malahelo ianao e. I Narisoa hikalo ho antsika. Amin'ilay hirany anankiray efa ohatra izany. Izy moa amin'io dia hihira ery amin'ny Happy Zone Antanimora. Eo ambonimbony kelin'ny Gastro Pizza eo, amin'ny fahafolo ny volana desambra, izany hoe ny sabotsy izy io, ka eo ireo mpitendry toa an-dry Dany eo amin'ny vata maro afitsoka, ao amin'ny gitara ry Marius, eo amin'ny feo manga ry Lio na i Saholy, ry Andry Toky, ry Colombe, Rayanasoa, ry Eliza, ary Sehatra misokatra hikaloana ny anio sy ny omaly izy io ary fandraisana anjara 1000 ariary jifaina ao ny sakafo mafilotra manomboka amin'ny 10 ora maraina moa io lanonana io ka hatramin'ny 5 ora hariva. Na dia izany na tsy izany ary ny faha 11 ny volana desambra ho avy izao kosa, amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny CCSK Antanimena no hiseho an-tsehatra i Babay Logo, hahalala ny hahafantaranareo azy. Izay otronin'i Marco Clark, Jenny Raharivola avy Familia, dia eo koa i Fiffi. Ny billet tsotra dia 25 000 ariary efa tsy misy intsony réservation. Ny ahitanareo an'ny karatra dia ao amin'ny Ticket Place na any amin'ny botika machine rehetra rehetra izay izay efa fantatrareo no misy azy ireny. Dia tongava malaky fa efa mihavitsy mihavitsy ny karatra. Mahafinaritra ireto olona ireto. Manao an'ireny atao hoe acoustique ireny zareo, misy gasy, misy vazaha fa tsisy japonais. Dia ireo ry zareo. Poulet de chair toy izay acoustique. Fa zany hoe tsara ihany io ka, sûr fa tsara io. Tsara io ka. Misy efa misy hirany zay mifankatiava zay moa sa fa mandeha ato amin'ny radio fa tsy hipody koa. Hirany koa le babay sy logo ohatra ny bozy. Ho anareo Saika nahazo iny. amin'ny naman'ny Espace Nambinintsoa hatramin'izay, ho anareo izay nankalaza ny fety manokanareo tao amin'ny Espace Nambinintsoa, ho anareo izay efa niaraka taminay foana tao amin'ny Espace Nambinintsoa, tonga ity ny volana desambra ary dia amin'ny alahady fahefatry ny volana desambra izao no hankalazana ny fahadimy taonan'ny Espace Nambinintsoa ary faha-35 taonan'ny Service Traiteur Itokiana manomboka amin'ny 12 ora sasany ao amin'ny Espace Nambinintsoa, Déjeuner dansant miaraka amin'i Lily, Luc Gottlieb ary ireo musiciens miaraka aminy. Mbola ho ao ihany koa ny orchestre Nambintsa Orchestra ka dia tongava hanotrona, tongava hanao fety, tongava hiaraka fa efa fantatritsika ihany ny ambiance, mozika, sakafo sy ny sisa ao amin'ny Espace Nambinintsoa ma miantsoa ny 034 04 538 78, ny 034 80 658 81 na midira amin'ny pejin'ny Espace Nambinintsoa dia ao nareo mahita ny ahafahana miserasera mangina fa dia tongava maro amin'ny alahady atoandro izao sakafo sy lanonana eny amin'ny Espace Nambinintsoa miaraka amin'ny tarika Vognina. Tanteraho ny nofinao amin'ny fidiranao fanarahanao ny stage du Real Madrid du 26 au 30 décembre 2022 au terrain Edgeco Plus. Entraînement suivant les méthodologies de l'Académie de Real Madrid CF, coach formé, qualifié et certifié par le club, certificat remis à la fin du stage, maillot officiel de la clinique offert, un petit message de la part des joueurs du club, transport, collation et bouteilles d'eau compris. Vous pouvez appeler les numéros suivants 261 32 65 816 21 ou 261 34 47 015 25. Axisque Madagascar Football. Misy fanampiny amin'ny soratra frantsay moa le izy ka dia miala tsiny aminareo. Détails sur les dates d'inscription et jours de test visibles sur la page Facebook Axisque Madagascar Football. Tsy hipody koa! Tsy hipody koa! Tsy hipody koa! Dia fampisehoana anankiray iarahana Big MJ au grand complet. Izany dia hitranga ao amin'ny restaurant SK Melody Mandriambero ny zoma rahampitso izany manomboka amin'ny 9 ora alina. Ny karatra efa namidy tao amin'ny Super Music Analakely mbola amidy ao ihany koa. Ny fandraisana anjara 20 000 ariary, ny réservation 30 000 ariary. Antsoy ny 034 03 767 16 raha mila fanazavana fanampiny ianao. Izany dia fampisehoana iarahana amin'ireo RDJ sy ny Cat Express. Ho anareo izay andeha hankafy hiaraka amin'ny ankizy ny fety miaraka amin'ny Momota sy ny namany ary ireo mpanao cirque avy amin'ny Aléa des Possibles sy ireo circassien ireo mahay manao cirque ho an'ny fampisehoana 18 cirque ho an'ny alika akory. 18 décembre ao amin'ny Palais des Sports. Hivoaka avoakako izao ity izao ny affiche fahavalo ity raha tsy diso aho, dia tadidio tsara fa milalao isika miaraka amin'ity fampisehoana ity. Reto amin'ny sary reto izao i Mickey sy Sonic miaraka amin'i Momoda, gaga mihitsy Momoda fa Sonic tsy dia fantany manko. Ny azy Mickey no mba tena mpakamany taloha. Miaraka amin'ny Salto Kids ireo 2000 tonga voalohany dia mahazo fanomezana avy amin'ny Salto Kids. Ny partenaire ny Be Store dia ho avy any mihitsy izy ka ireo botika anankiroa etsy Ankadifotsy dia ho batainy ho etsy amin'ny Palais mihitsy amin'io alahady faha 18 ny volana desambra io. Ny mpanohana ny fampisehoana moa izany ry zareo izay miaraka amin'ny ankizy kely, ny Eau Vive, ny Pom Kids, tsy maintsy manalehibe ihany aho amin'ity izany mamaky an'ilay izy. Ry Mom Kids, ry Festif, ny Cat Express, ny RDJ no média officiel, dia mbola misy ihany koa ireo partenaires samihafa izay mbola ho asaintsika hiresadresaka raha ho avy ny fotoana mety ho malalaka handaminana ny momba an'izay. Fa dia mivoaka ao anatin'ny story anay sy ny pejinay ary ny publicité eny amin'ny radio sy ny télé eny ny momba an'izy ity dia aza adino ny mitondra ny ankizy, tongava koa ianareo fa tsy ho voatery ho an'ny ankizy ny fampisehoana cirque fa dia Momota Circus Voalavo etsy amin'ny Palais des Sports ny alahady faha 18 ny volana desambra. Marihana fa raha ny fikarakarana ankapobeny izay ho ataonay dia afaka hijery ny baolina kitra finale ny harivan'io isika ao amin'ny Palais des Sports satria efa nofainay ny Palais izany dia atao izay hahafinaritra indrindra ho an'ireo rain-jaza izay mazoto mitondra ny zanany andeha Rain-jaza hanao hasavana raha. Andeha hijery an'ity seho ity ka dia manasa re lahy manasa re roy fa ity ny fety goavana indrindra. ho an'ny ankizy raha ny amin'ity taona ity aloha sady efa manitsaka volana desambra isika izao ka dia mba miomakomana e! Ataovy ny boatin-drakitra, ny Ingahy Noely dia ho avy ao, ireo super héros isan-karazany mahafinaritra, izay vita moa ny atao re rey olona ka dia mba tongava manotrona ihany koa satria dia ny fanazavana indrindra indrindra apetraka ho an'ireo ray aman-dreny izay mametraka fanontaniana be dia be dia be dia be an, mafy ny mikarakara ry havana, mafy. Tsy vita moramora ny mikarakara seho tahaka an'itony ataonay itony fa dia ny hery iray manontolo no atotonao hanomezana fahafaham-po ny ankizy izay public anisan'ny sarotiny indrindra ka dia antsoy ny contact ao anatin'ireo affiches samihafa efa hitantsika dia mividiana billet mialoha eny amin'ny super musique fa misy tableau ao ahitanareo ny toerana tokony hipetrahanareo ary mividiana billet mialoha mba tsy ho tonga ny fotoana efa akaiky be izay vao hikoropaka isika raha toa ka amin'izay fotoana izay moa vao misy ny vola atao anao moa izany fa dia ho eto ny ankizy mba hirevy e kay e. Ny tsy aritra mihitsy amin'ny fahasalaman'ny besinimaro dia ity fihanaky ny gripa ity. Miarova tena tompoko, eo rahateo moa ny hoe miverina indray ny herin'ny covid 19, miarova tena tompoko ô! Ary mazava ny teny teo, mbola tsiahivinay ihany hoe miverena manao aro tava, manao vaksiny, manao an'izay rehetra fombafomba hisorohana an'izy io, ary efa hitantsika tary amin'ny taona 2020, 2021 ny tokony hatao hatramin'ny hevoka, hatramin'ny fidiovana tsara na ny tanana na ny fifandraisana aman'olona, ity fifampitakozonana ity. Ary za aza mety efa mitondra fanjakana hoe sao dia tokony hidiana indray aloha ny sisintany, asa fa hevitra zarain'ny bozy aloha. Rehefa mahasosotra ragaha ajanony a! Aza miditra amin'izany. Ataovy ragaha raha ohatra ka hoe. Kapoky tananao ry bozy a! Za rangaha ohatran'ny. Efa mafy le zavatra vao hoe avy any ivelany kay izy. Aza miditra amin'izany, tsy avy any ivelany izany intsony fa avy eto ihany. Anisan'ny vaovao moa izany sady tsy maintsy mba manindry ihany moa izany satria amin-kafaliana foana ny ahitana hoe ny Tarika ilay miezaka ary maneho izahay amin'ny maha tena maha Malagasy izany ireo mpanao cirque ary an! Rehefa vita ity fampisehoana ao amin'ny Palais des Sports ity dia hanao casting en interne izahay ao anatin'ny tarika Momote et Compagnie izay mi-integrer an'ireo mpanao cirque rehetra ireo dia hiodina any France, Allemagne ary any Europe amin'izay tratran'ny mpikarakara hanao azy ny tarika Momote et Compagnie. Faniriana izany ka efa mba misy mikitikitika ilay olona dia inona moa no tsy hiresahana azy mba hahafahanareo mba mba mifaly ihany koa maheno aho fa ny tarika miezaka hanome zavatra ho an'ny ankizy mampianatra teny malagasy ny ankizy izay mety tsy mahay teny malagasy tsara dia efa mba misy miresaka izahay amin'izao hoe andao hiara-hiroana isika enga anie ho tanteraka izany rehetra izany fa dia tongava ny 18 desambra aloha fa miankina amin'izay ihany koa ilay izy ko. Ny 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 fangatahana foana moa izany dia hoe tena tamin'ny alina izao maty ny jiro nanomboka tamin'ny tamin'ny 8 iny e. Le za andeha hijery baolina mihitsy no maty le jiro a. Fa ela vao niverina dia efa niverina indray izy efa tany amin'ny alina be tany a. Dia tapaka indray izy tamin'ny Omena ny baolina rahariva raha ohatra ka mety tsy vitako ny publication aloha izany a, Belzika hihaona amin'i Croatie dia Maroc hihaona amin'i Canada, Canada dia efa mihintsana. Mafy dia mafy ny miandry an'i Belgique eo izany satria tsy maintsy mandresy an'i Croatie izy raha ohatra ka te ho tafakatra, Maroc izay efa tafakatra dia na match nul aza ohatra na ohatr'izany tsy fantatro. Izay an, Alemaina sy Espaina ho rahariva ny. Baobab Bank Madagascar, Orange. Papier toilette Softido. Manolotra anao. Rivotra! Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Raha tsy mahita alarobia ka misy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softido. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel.